Vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Nandray vahiny manan-kaja indray ny I feel good. Ah, manao Ry ahoana? vahoaka malagasy. Eny tompoko. Tonga eto izahay. Miarahaba e. Eto aloha dia mamelà ahy ianareo. Eny avelanay ianao e, avelanay ianao fa aza be sambatra. Mamelà ahy ianareo mba hiteny. Andao. Zaho tonga eto be ny zavatra mifamahofaho. Misy fandefanareo eto zay hoe mandalo fotoan-tsarotra. Alefanay tsiraindray io. Misy ny mamaly hoe tsy sarotra. Misy zavatra mahavariana ahy aloha. Aleo ataoko amin'ny fiteny mahazatra hoe mampime. Ataovy e! Misy moa ny mpanao politika miovaova hevitra. Tsy maninona ireny. Mamadika palitao indray, indroa. Fa ity iray hitako omaly aloha tsy haiko mamadika palitao ve ireny sa maka volontany. Fa iza ny hitanao omaly e? Tamin'ny hitanay omaly izy iny nilaza fa narary nihinana Tsy akiteniteny Rainitsambino fa ny masoko jerena. Iza no jerenao maharitra tompoko? Tiako Ray, ny zava-mitranga ny ankehitriny dia hitantsika amin'ny hoe Anaram-bositra e! Ah! Anaram-bositra. Sao dia hanafintohina ny olona tsika? Taloha, ohatranay, jereo. Iza Deba! Ah, ka tsara zany. Taloha, hoe Colonel Ratsimandrava, tsy miamboho adidy. Hay ve! Taloha, Philibert Ratsiranana, rain'ny fahaleovantena. Baba! Mbola teo amin'ny professeur ary mbola hoe rain'ny demokrasia. Fa nanomboka teo amin'izay, hafahafa. Rakotoronono, Rasorobila. Teo ihany. Ny zavatra manahirana mantsy dia ity. Raha tovolahy iray miresaka izao hoe oviana ianao no afaka baka, dia tsy maintsy mifaomaofao. Hoe afaka tamin'ilay baka fanavotana. Ah, oviana izany? Baka fanavotana. Tamin'iny. Eo misy alahelo mifangaro tsindrim-po hoe tamin'ilay nahalasa ny Fafà sy Dada. Kay! Mampalahelo izany fa fahatsiarovana. Fa ny tena olana dia ity, hoe oviana letsy izany? Dia tamin'ilay orinasa iray nampiana hoe ta. Ohatra. Jirama ta. Satria amin'izao ny Jirama dia lasa nahazo anaram-bositra hoe Jirama Tandraza, maty dia velona, maty dia velona, mikipy dia mihiratra. Amen Marc. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Rivotra! Inona moa ny tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Sandahana et compagnie. Holy aho, holy aho fa hariva, engao aho tiako, engao aho fa hariva. Aleo ajanontsika izany hira izany fa talata ny andro ity a. Talata androany a? Talata Sao dia androany, diso lera eo aho. fahafolo. Ehe, diso lera, diso daty. Inona itony zavatra itony? Ino re? Zavatra milatsaka avy any io. Hay ve mbola misy lavenona sisa tsy mahay. Ao, faly miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ity andro talata maraina faha 10 ny volana novambra ity, ary dia andro maraina izay efa ao anatin'ilay tanin'andro tanteraka mihitsy tsika amin'izao fotoana izao. Inoako fa tena mbola mihoatra an'izany ny any amin'ny faritra any amin'ny sisiny any, any Anindrana, any Mahajanga angamba amin'izao hafanana be tsy roa aman-tany mihitsy i Toamasina iny. Toamasina raha tsy avy ny oran'i Toamasina dia enga anie mba ho tanin'andro be. Fa izao Toamasina izao isaka izay mihetsika dia ranonorana foana. Faly miarahaba anareo namako ihany koa mpiara-miasa ato amin'ity radio ity amin'izao maraina izao, ary dia miarahaba indrindra indrindra anareo mpihaino satria dia ianareo no maha radio ny radio. Raha tsy misy mpihaino moa ianareo ity radio ity dia tsy hitako izay ilana azy, fa rehefa nisaina ny radio amin'izao fotoana izao eto Antananarivo eto, any ho any amin'ny 50 any ho any ny radio eto. Ny atsasa-manila amin'ireo tsisy miheno mihitsy fa dia izy mianakavy no miheno azy ao. Raha tadidinareo ny radio voalohany tsy miankina amin'ny fanjakana dia tsy ilay RFV a, tsy ilay radio feno vahoaka fa nisy radio niainga avy etsy Ampandrana tetsy izay. FM io, izany hoe io FM io a, lasa ohatran'ny hoe IFM ilay izy. Io radio FM teo Ampandrana, Ampandrana moa izany akaikin'i Rasalama iny? Ampandrana iny toerana iny? Ah, Ah, eo amin'io farifaritra io irery io ihany nahazo. Bandy avy ao anaty efitranony ao izay nanamboamboatra an'ilay izy, ary dia milazalaza amin'ny namany fotsiny izy hoe henoy fa mandefa radio aho, henoy fa mandefa radio aho. Dia miteny izay teneniny ao izy, dia manodidididina teo ihany nisy nahazo tamin'izany fotoana izany, hono a, fa za tsy naheno a, fa ireo namana rehetra rehetra teo no milaza an'izay. Ah, miarahaba an'i Larissa, teneno izay tianao tenenina aloha. Ah, miandry anao hiteny aho ka. Ohatray? Tsy samy miteny eto daholo tsika rehetra rehetra ko. Ah, iny ihany koa raha Eric iny fa tonga iny a, ah, hiran'i Matsobara moa ilay nandefa teo iny a, izay mitondra ny lohateny hoe Avotoro, hira anisan'ny nankafizako an'i Matsobara, izay marihiko etoana fa Matsobara no anarany ery fa tsy Matsobara. Ah, tsisy ifandraisany amin'ny maha bar azy mihitsy satria bar izy na dia ao anaty restaurant izy no mipetraka. Ka nisy fotoana efa ady hevitra be zany hoe Ah. Satria Matsobara izy. izy ny olona. Izy efa tonga teo tsy nanazava an'izy. Miarahaba tompoko. Anarana Miarahaba ah, sy miarahaba rehetra. Eric. Miarahaba. Anarana amin'ny teny japonais mihitsy ilay izy. Teny japonais Matsobara mihitsy ilay izy a, ary MATSUBARA no fanoratra ny anarany. Matsobara karate karate. Teny japonais. Ka rehefa nanontaniana Oh, ry hoe fa atako maninona hoe no Matsobara dia tsy fantako izy ilay fa dadanay nametraka an'io anarana io satria dadanay tena anisan'ny mpiondana japonais mihitsy. Fa tsy misy ifandraisana, mety maha baralahy azy koa angamba satria izy dia avy ao amin'ny faritra Ihosy ao, ary amin'ny teny bara io hira nataony io, ny ankabeazan'ny hirany moa zany amin'ny teny bara avokoa e. Ity- Ah, misy hirany anankiray restaurant zay a. Ah, izy moa mipetraka any amin'ny restaurant ny teniko teo. Satria io fombafomba fihirany azy io a, dia azoko atao ny manazava azy. Somary asio patiny kely ange, asio patiny kely ange, tsy amin'ny refrain. Alefaso. Avotoro, avotsoro ny dikan'ny avotoro. Avotsoro aho chérie, avotoro aho fa hariva, zany hoe holy aho, holy aho fa hariva, andeha hody aho. Tena hiram-pitiavana tanteraka mihitsy io hiran'i Lery io. Ay, miarahaba an-dRaboto ihany koa izay tonga soamantsara, miarahaba an-dRaboto izay tonga soamantsara, tonga soamantsara daholo izay rehetra rehetra. Ny zavatra tianao hotenenina aloha zao a, marihina fa mandeha mivantana amin'ny Facebook indray isika io zao, mandeha sary ny dikan'izay mandeha mivantana zay fa ny radio moa eto mandeha mivantana foana raha ohatra ka feo. Mandeha mivantana amin'ny Facebook isika raha ohatra ka hijery amin'ny Facebook ianareo a, dia ny RDJ 96.6 FM zay ny eo amin'ny page Facebook RDJ 96.6 FM. Raha ohatra ka hanaraka azy amin'ny YouTube ianareo a, dia ny YouTube kosa dia RDJ FM 96.6, RDJ FM 96.6. Ay, ho anareo izay avy lavitra dia miarahaba anareo tonga soa. Ny toe-tsaina te hanan-javatra tsara, te hanao zavatra tsy misy tomika, te hanao zavatra lavorary, zay no tiana ho resahana amin'ity maraina ity satria misy ny zavatra kitotoa eto amin'ny fiainantsika. Misy ny zavatra tsy manjary izay eritreretina fa iny no mahafinaritra. Misy ny zavatra ratsy izay eritreretina fa toa ohatran'ny iny indray no ironan'ny olona rehetra rehetra. Any ka lasa ohatran'ny iny no eritreretina fa hoe io no mety. Ka rehefa manao metimety kokoa ianao sy tsaratsara kokoa dia lazain'ny sasany fa miseho milay. Lazain'ny sasany fa hoe inona ny ilana an'io. Lazain'ny sasany fa hoe ity nge dia efa mety ka atao inona io. Mitombina io rehetra rehetra io a, na amin'ny lafiny inona na amin'ny lafiny inona, tsy vaky ve zany ordinateur zany? Amin'izay écran. Raha ohatra ka manao zavatra milay ianao zany a, de lazain'ny olona fa te hiseho ho deraina, te ho deraina, te hiseho milay. Kanefa ny Nefa anao tena milay. Ny fepetra-piainana dia tokony manao zavatra tsara foana. Ary misy ny mionona. Ohatra anankiray aty amin'ny faran'izay tsotra, betsaka eo amin'ny fambolena. Ohatra, ny fambolena matoa amin'ny ankapobeny ny fambolena io. Haiko izay. No ohatran'ny hoe tsy dia tena mivoatra loatra. Dia satria mionona ny ankabeazan'ny mpamboly. Raha ohatra hoy ny fampianarana, ity eto misy teknikam-pambolem-bary anankiray, ohatra izany. Ity teknikam-pambolem-bary ity dia mety hahavokaranao hatrany amin'ny 5 taonina hatramin'ny 10 taonina isaky ny hektara. Eny, mety hihoatra an'izany akory aza, mety ho 12 taonina isaky ny hektara. Ho tanteraka tokoa anie izany. Misy nefa ny olona efa nanana fahazarana hoe ny anay ity anie na 1 taona na 2 taona isaky ny hektara tsy dia maninona loatra, dia efa io ihany ny anay teo. Any ka rehefa tonga ilay fampianarana ka mety hampitombo an'ilay vokatra, dia hozy izy hoe tsy dia ilainay io. Tsy dia ilainay io fa avelao izy handeha amin'izao foana io. Ka tsy mety handray an'ilay zavatra mahafinaritra foana ilay olona. Ary rehefa misy ohatra anankiray hafa indray, fampiakanjoana. Mety mampiakanjo ianao akanjo milay be ao anatina, ohatra izao ataoko izao, ohatra izao ataoko izao ohatra. Mety manao akanjo milay be ianao ohatra, hein? Mahafinaritra be ilay akanjo, ao anatina fety aman-danonana anankiray io tenenina io an. Mahafinaritra be ilay akanjo. Dia misy olona tsy manao an'ilay mahafinaritra be fa manao tsotsotra eny ihany. Dia avy eo izy dia miteny amin'ilay olona hoe, mety manatsatso an'ilay olona izy an, tsy hitako izay ilana an'ireny akanjonareo milay be ireny, zavatra ohatran'itony dia efa mety ilay izy. Kanefa izy amin'io mitsiriritra ihany fa tsy mahasahy miteny an'ilay izy, ny antony voalohany mety tsy manana izy ka tsy te hiteny hoe za anie tsy manana ry zareo e, tsy mahatsapa voavidy an'ireny aho, na mba tokony hidera an'ilay olona izy hoe tsara kosa ity akanjonao ity e, tena mahafinaritra angaha, mba te hanana an'itony aho fa tsy afaka. Ah, tsy izay zavatra teneniny Francis a. Dia tsy izay fa ilay tenenina voalohany teo, tsy amin'ilay. Ia ka zay mihitsy mantsy, tsy amin'ilay aty avy anaovana akanjo ohatran'izany. Manindry dia manindry, manindry. Zay zavatra izay aloha. Na amina hira misy ohatr'izany. Zay zavatra izay aloha dia sady miarahaba aloha zany fa tena tiako izany feo izany Rajoelina. Tsara, somary reraka ilay feo dia tsara izy amin'ity. Teny an-dalana tena nieritreritra an'izay mihitsy. Ary miala tsiny aminareo mpanao an'ireny sarimihetsika ilay avoaka ilay amidy eny amin'ny faritra rehetra sy eto Antananarivo. Zay anisan'izany. Zay mivoaka. Ny tiako marihana sady ataoko mampime, 9 volana moa kay rehefa miteraka e, ny olona. Any e? Dia manany ihany aho eto miteny hoe, nefa ilay hoe zanako, tera-bitro tena isaky ny 2 volana izy miteraka. Tsiroka. Satria efa sety izy izao. Tsiroka. Ray mihitsy. Tena 1 volana. 1 volana. Dia ilay zanako izao a, efa sety, mety mankalaza anareo ilay mpanao cinéma io a, kanefa izay ny zavatra tena teneniko hoe ny olana amin'ilay firenena rehefa tsy tena manam-bola ny olona any am-paosiny dia amokarana zavatra takatry ilay volany any am-paosiny. Miala tsiny aminareo mpanao cinéma fa zay ny fanamarihana ataoko satria za dia tsy miombon-kevitra mihitsy na rahoviana na rahoviana ny famarotana ny sarimihetsika amin'ny DVD 2000. Na dia tsy, na dia hoe izay sisa ny vola ananan'ny olona ka te hijery cinéma izy. Eo manko no mahatsara an'izay ilay lohahevitra izay. Hoe mifaly sy mionona isika amin'izay misy satria izay no takatry ny vola. Dia hoy aho hoe ividiano akondro ilay vola aloha satria mampiala voly ny akondro. Famokarana manko ilay resaka io izao a. Dia ohatran'ny hanararaotra aho Misy an'ny lahazoako mitondra avy eo ko izay mbola hividy. Ein, ampisehoko eto mihitsy ilay izy na omena fotoana kely rehefa avy eo satria dia noentiko ao ilay lafitra akondro misy voany moa fiantso azy zany sa inona ty? Ary masaka ifotony. Nakarina tan-davarangana ka. Manitra be nge le izy e. Eny hoa fa io akondro le nentiko io a, soa fa nangatsiatsiaka ny andro tao anatin'ny 2 andro, mbola tratran'ny larissa ihany fa io le anaty baoritra somary nivadika amin'ny volontany ny hodiny. Avy natao Fa ohatran'ny crème le izy. Natao anaty frigo io. Ah, ka. Tsy tao anaty frigo io. Nihantona teo an-davarangana io. Le nahantoko Nangatsiaka izy. ny dala zany. Fa soa fa nangatsiaka ny andro Izay aloha, a, fa raha nangatsiaka tsy izany efa simba tamin'ny sabotsy io. Satria ny akondro raha vao tratry ny hafanana dia miha lasa ohatran'ny maintimainty iny izy a, dia ohatran'ny somary melona eo anatiny. Ary ho alaiko ilay akondro lafitra iray amin'ny 33, elah avy any Ambatondrazaka avela ray hijery. Ary misy indray ny teny zao fa Ela, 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 lesy après mpanjaka. Ary dia mbola hionona amin'io Mpanjaka akondro io indray na izao tsika izao a, satria efa misy hoe misy karazany maromaro ny akondro a, satria ny akondro, ny an'ny vazaha izao rehefa amidy eny amin'ny grande surface eny ireo akondro ireo, ka efa manombonomboka misy tay parasy izy, dia ariny, ariny amin'izay izy rehefa manombonomboka misy tay parasy, dia eo ilay mahatonga an'ilay resaka hoe any amin'ilay misy tay parasy iny no revena ilay izy, miankina amin'ilay fomba fieritreretan'ny tsirairay avy io, io izao misy akondro io. Ah, dia misy koa ilay misy resaka fahasalamana koa ilay izy Francis. Ah, hoe be loatra ny taux de sucre ao anatin'ilay izy rehefa misy tay parasy iny ilay izy. Ah, rehefa masaka be. Rehefa masaka be, ah, kanefa iny ny tadiavin'ny Ramalagasy iny, Ah, ary iny io ny aloha tadiavin'ny le- Afrikanina iny. Ohatran'ny hoe Ary iny- fierté moa ilay mampiseho zany fa hafaliana mizara koa ilay izy a. Ah, Raha zay moa zao- jerenareo avy ato ambadika zay moa zao dia faly omena. dia lafitra akondro iray io. Dia rehefa isainareo ireo a, dia 33. Atao eto aloha izy fa hita izy. Ah, samy Dia mahazo faly efatra manolotra avy tsika antsika rehetra zay eto fa ny solontena moa any an-kafa any dia Ah, mijery rehefa fotsiny voky a. izay dia mandresaka anareo ry mpijery, ah. Fa atsy anatin'le baoritra atsy indray a, ny efa masamasaka noho ity dia i Larissa moa hoe vavolombelona tamin'ny herinandro izy nilalaoviny fotsiny le izy fa tamin'ny androany nohaniny mihitsy dia ohatran'ny crème crème ohatran'ny any ohatran'ny tsara le izy. Io raha ohatra ka le tena masaka zany a dia potsehina izy dia anaovana ohatran'ny mofo kaiky akondro ry Azo ambara ve Francis fa tena nanao tsara mihitsy Goth nanao Aza anontaniana olona hoe ohatran'ny ahoana ny akondron-dragoty. Ny tompon-drazana omena tehaka fa za tsy inona Ny akondron-dragoty a dia zavatra tsy azo anontaniana mihitsy hoe tsara sa ratsy fa zay nihinana azy no Na mahafantatra azy. zaza, Tsara ve sa ratsy ve zao fahitanao azy zao? Hein? Io Larissa. Zay feom-behivavy zay antsika miteny zay. Tsara ka, tsara ka. Eny, Faly eny. masotra ny Larissa le ngôda be foana ny fidiny. Soa ihany aho fa tsy hiran-drakikina rehefa tsika voalohany teo fa matsobara. Za kosa miteny Larissa hoe raha akondro mandra-pahatonga volana février tsy mividy izy fa omeko. Eny e, ataovy mandrakizay mihitsy fa tsy Zay olana sa zany. Larissa le hanina. Afaka mihinana akondro ihany koa anie lava tsy olana zany e. Ah, Inona zany? ah, mihinana Inona tsy itiavanao ny akondron-dragoty raha ohatra ka tsy Larissa ianao? Eh rangahy efa ela Za nge rehefa niteny teo e. Ah, ka Io io hoa nividianako fa tsy amin'ny ragoty eto Ah, Maroc. izay zavatra izay zao dia mahatonga an'ilay resaka hoe mampionona any amin'ny zavatra salasalany eo eo ihany amin'izay zavatra izay atao. Satria misy ohatra zao hira anankiray ohatra zao resaka sakafo no atao ao anatiny dia sakafo any an-dakozia zay vary manara-tsaramaso asa tsy de tsara loatra an'izany. Vary sosoa sy tsaramaso. Ah, io zany be zany. Dia akondro ny Vary dessert. manara-tsaramaso de hohanina amin'ny dessert de akondro no hohanina ao aminy. Bombe atomika be mihitsy manadala zany tonga de ravan'ny Hiroshima sy Nagasaki tonga de vita Akondro tanteraka andrahoina amin'ny sira. Ah, mbola avy eo misotro ronono indray koa ianao rehefa avy eo. Ah, ronono mangatsiaka. Ronono mangatsiaka sotronao rehefa avy eo. Ary mba efa nisy Safatoza marina mafy zany. ary mba efa nisy olona ve nihinana akondro amin'ny kafe? Efa nisy nanana zany? Ohatray kosa Za le tia. Ah, Za. hoe misotro kafe de akondro no hohanina. De atsoboka ao anaty kafe ve le akondro? Ah, atsoboka. Atsoboka Atsoboka ao mihitsy anaty ka. kafe le akondro. Atsoboka le atao mamay be le kafe. De atsoboka ao ilay izy de alonalona kely elaela aloha. Fa ndeha tiako ao. Inona De satria re zany zavatra raisin'le ataon'ny akondro ilay Ny ahy kafe. aloha no efa hitako a, olona hitanareo le mivarotra glace le glace eny am'le glace eskimo le izy a, le misy tahony reny, inona filazany reny? Le glace sorbet amidin'olona hoentina amina daba le izy, hoentiny mandehandeha, de glace le izy, glace, le mivarotra glace eskimo izy. Inona ny anaran'ireny glace le misy tahony hazo reny? Le hoentin'olona mandehandeha anaty daba reny. Kileladelaka le anarany. Glace kileladelaka reny, inona ny anaran'ireny? Eskimo foana ny fiantsoana ireny. Na tsisy eskimo azy, na tsisy an'le chocolat azy. Misy hoe bo. Eskimo foana. Misy filaza zareo azy efa nataon'ilay orinasa taloha izy bo go bom pi bom an'iny. Ah, le hoentin'olona anaty daba izy mandehandeha. Eny le glace fotsiny ka. Glace fotsiny reny. reny. Fiantsoana an'ireny. Hoentina mandehandeha eny amin'ny tsenan'Anosy be. Le lafina de menamena be ny lela. Ny stationnement Anosy be a, ny stationnement Ambatolampy a mbola teo Anosy be tamin'izany fa tsy tany amin'ny fasan'ny karana tany tamin'izany fotoana izany. Fa misy olona mihinana mofo dipaina asiana glace ao anatiny ao. Azonareo an-tsaina izany? Alainy le glace iny Izy ataony ao mety anaty tsy mofo mahazatra dipaina fotsiny dia satria hohaniny amin'ny mofo Ka dipaina le mofo glace. dipaina mafy be angamba de malemy ho azy. Satria Be dia be koa ny hitako ohatr'izao a. Tena marina misy vazaha ny hitako tany Fianarantsoa. Le kafe iny a, kafe de alain'le rony le dobera. Ny vazaha hoa rehefa tonga any Fianarantsoa betsileo foana. Le hoe hohanina mantsy aloha misy atendany. Be manao an'izany a. Misy namako zay fa efa tsy eto izy fa lasa mipetraka any an-dafy any. Mofo dipaina vao mikarepoka de inona ny ataony ao anatiny? Dentifrice. I fa misy anankiray teneniko Fa izy tsy alefa ohatran'ny borosy nify a, fa alefa kely de alaina amin'ny tanana mihitsy de aparitaritaka mihitsy a, de hohanina. Nanandrana a, nanandrana a. Vavony ve zany? Tsy de mankarary vavony aloha e. Fa nanandrana a, tsy de mampaninona loatra le tsirony. Tsy de maninona fa tsy mahazatra fotsiny. Ny anay aloha rehefa miditra Ohatran'ahako zany hôtely, zao ohatran'ny hoe makeny Talata Volonondry na ohatran'ny hoe tany Ambatondrazaka zao teo mbola ho tantaraina. Mihinana menakely sy sosisy a, sosisin'ny Talata Volonondry de ao moa lasa misy menakely. Rehefa makeny Sambaina nareo a, jereo ny zavatra misy eo Ambanitsena, Ambanitsena azafady. Sosisy a, de menakely a, de mofo anana no eo. Ny tena ampiarahan'ny olona matetika dia zavatra hoe masira samy masira. Fa io menakely nampanitsena io vao haingana ry zareo vao samy nanao an'io ny antony. Ohatran'ny gaga ry zareo fa maninona fa efa ela ohatran'ako efa ela no nihinana zahatra mamy sy masira. Zay aloha mikomandy ny hôtely aloha rehefa Ohatra mihinana kafe Fa misy olona sy tena tsy zatra Ny anay an'izay aloha dia raha hoe vao efa borosy nify no matetika ampiarahanay. An? Fa tsy henakisoa sy tsikafokafona. Ohatran'ny hoe ho amin'ny bandy nanana sipa hoe sinoa zao taloha dia tena Ka tonga dia tsikafokafona sucré nge salé. anandrano fa ngeza fotsiny e. Fa misy zavatra zany eto ambonin'ity tany ity an, zavatra anankiroa zay tsy eritreretin'ny olona hoe azo atao, fa mino aho fa tany ho any amin'ny 50 taona tany an, Tsy mbola tao an-tsain'ny olona zany hihinana tsasio zany hoe hena ka asiana mamimamy. Fanamamiana azy asiana tantely a, na canard laqué izany a, na ireny tsasio ireny. Tsasio anie ka mamy e! Ary ny tsasio anie ka asiana siramamy, asiana tantely e! Andomana an'ilay henana kisoa e! Zay tena milay tsara mihitsiny a! Ary indrindra indrindra koa ny zavatra tena mba andramo koa anie e, rehefa manao sauce vinaigrette dia asio siramamy anie e! Fa milay be, hafahafa be zay ny tsirony fa milay le izy. Ary misy an'ilay cookies. Brownies, brownies nohanina tamin'ny faran'ny herinandro teo, taiza iny? Tery fivarotana tery an-tampony tery, tery Andohalo tery. Nohanina ilay brownies, izy somary maintimainty iny izy, fa hohaninao ilay izy, fa ilay izy masirasira. Fa henonao mihitsy ilay sira ao anatin'ilay izy an, milay. Eo eo zany le zavatra resahana ny olona. Ary mahay ilay mpanamboatra azy ny dikan'izay. Na inona na inona ho an'ilay olona. Aza miketrona. Ny sinoa no anisan'ny mahay. Ny sinoa aloha, ny sinoa no aa ny tena hain'ny sinoa ny mampiaraka zavatra ao am-bava azahoana ny tsirony am vava. Ohatra hoa za rehefa miteny hoe angivy, labiera ohatra. Ny labiera ange na ny ravitoto raha tena hoe tsy be eritreritra fa mihinana am-pahatsorana ka ratsy, ratsy tiako tenenina, ratsy am-pamaritana hoe somary mangidy sy ny sisa. Fa ny sinoa manafangaro zavatra, za manandrana zavatra asain'ny olona andramana dia tsara. Ohatra, maka frômazy, hitanao le frômazy le fotsifotsy le dididiny reny e? Le milay be ny dada e, a! Eo ndray nisy hiteny reny, dada foana ndray ny dada, i dada be sarona. Frômazy kely ohatran'ny akibe, ampiarahana amin'ny paoma kely ohatran'ny akibe, de ampiaraho ao am-bava, de hoy ianao hoe inona koa zany? De tsakoy miaraka, de hoy ianao hoe Iza no nanoro an'izany zavatra izany? Fa io a, ny vavanao ao am-bava no miteny hoe tsara ho ahy izany. Izay tsy fantatry ny olona an. Fa ny zavatra somary mangidy dia mahafa-po ny vava sy ny vatana. Ohatran'ny rehefa mahandro, ohatran'ny rehefa mahandro gana dia asiana coca cola ny saosy. Ohatra. Andramo any. Ho an' izay tsy mahay manao ohatran'ny hoe pâtisserie na manao mofo dia marihana fa ny patina mofo izay ho ataonao mofo mamy na ho ataonao gâteau dia asiana sira. Ny mpanao pâtisserie mahalala an'izany fa misy sira foana ny zavatra rehetra fa rehefa mifangaro izy dia zavatra efa mitambatra no makeny am-bavanao dia tsy fantatrao hoe inona daholo ny ao anatiny. Inona moa no namoronana ny grefy? Tsy nisy grefy izany anie ara-tantara e. Zao zao za misy ko. Ty voalazan'ny gazety any zao misy anankiroa zao. Efa tady grefy indray zao ny mpianatra eny Ankatso sy eny Toamasina zao voalaza ato. Fa ny zavatra nokarakarain'i Solohery, mifoha maraina izy, vakiny ny atody nokapohany, dia nasiany menaka tao anatin'ilay lapoaly, dia nasiany zavokà ilay izy nokapohany, dia nasiany mayonnaise, dia nampiarahany amin'ny moutarde fa nisy ambiny kely an'izany daholo tao anatin'ilay frigo, dia nendasiny ilay izy ary nasiany sira kely, dia nasiany siramamy, De nifohaziny amizay ny olona rehetra rehetra, fohaza ry reto a, mifohaza ry reto a, le izy somary badabadalela zay, fa ahoana? Andramonareo me ty zavatra nandrahoako ty e, fa inona sy inona nataonao Rasolohery? Nasiako zavoka an, de nasiako atody an, de nasiako, fa ratsy le izy an! Tsisy te hihinana an'le izy mihitsy, zany hoe rehefa andrandramanao zany io zavatra io mety ho tsara, mety ho ratsy, ary ny fahatsarana, zay niatombohan'le resaka tsika teo, le fahatsarana de zavatra apetraky ny fiaraha-monina hoe ity kosa tsara. Tsy misy refiny io an! Tsy misy refiny hoe manomboka hatreto ka hatreto no atao hoe tsara. Rehefa mijery moa ianao izany vehivavy hoe tsara. Tsara ry vehivavy ry, ny inona moa no mahatsara an'iny? Maninona izy no tsara? Satria ifanarahan'ny fiaraha-monina fa tsara iny izany. Ka rehefa miteny ny olona hoe tsara ity kiraronao ity, de ny fiaraha-monina no miaraka mifanaraka hoe tsara io. Izay ifanarahan'ny fiaraha-monina. Tsara ity tsiron-kanina ity. Dia io no iarahan'ny fiaraha-monina toy ny fromage. Fromage anie ka ny fiaraha-monina vazaha anie dia miteny hoe tsara io e. Fa omena ny fiaraha-monina any ambanivohitra masiso, maimbo. Toy ny fiaraha-monina any ambanivohitra izay miteny hoe tsara anie ny bononoka. Fa omen'ny fiaraha-monina izay zatra vazaha dia miteny izy hoe masiso, maimbo ny bononoka. Tsara ny bononoka. Eny e, ka misy miteny hoe zao hoe masiso maimbo e. Raha ohatra zao nareo ohatra hoe avy any amin'ny faritra Bongolava sy ohatr'izany, ohatra hoe Tsiroamandidy, Fenoarivo, Fenoarivo sy ohatr'izany, dia misy ny ketapotsy a, dia misy ny bononoka. Ny olana ao anatin'ilay izy dia ity, misy zavatra ao an-dohan'ilay olona zany. Ketapotsy aloha no tsy itiavako azy fa tsy mahita ketapotsy izy a, na andramany ohatra, dia efa ny lohany aloha, izay kosa aloha ny olona mihinan-kanina e, ny sainy efa tsy mety. Ny saina aloha mila manaiky zay vao. Ny sainy manaiky zay. Esory ao an-tsainareo daholo ary ny zavatra rehetra dia andramo reto. Ketapotsy. Anaovana ketapotsy, mangalà singany kely ohatry ny akibe, dia aza mieritreritra n'inon'inona, tsakoy mandritra ny 2 minitra, tsakoy, dia tsakoy, aza mieritreritra hoe ketapotsy. Ny olana manko dia ity, ohatra, misy fromazy izay tena faran'izay masiso sy maimbo. Inona moa ny anaran'izy iny? Camembert. Camembert. Bafroma. De rehefa hohaninao le izy a, ny fomba nanamboarana azy de fanaloavana zavatra mihitsy, atao lo, de avy eo asiana zavatra moisi moa zany, inona ny moisi, bobongolo, de atambatra, de asitrika any am-pasana mihitsy, any am-pasana fomba fiteny, de masiso mihitsy le izy fa rehefa hohanina. Ary ity zavatra anankiray tena faran'izay amin'ny maha olombelona, ny vehivavy tena madio tsy mampazoto lehilahy. Henoy tsara fa teneniko amin'ny fomba tsotra dia tsotra e. Tena madio ka manampy mihitsy. Aza manao tena madio zany ianao ry Larissa. Ah, andraso aloha ary. Tsy mampazoto lehilahy ianao. Andraso aloha ary, andraso aloha ary. Andraso, avadiko ary, avadiko ary. Ny vehivavy misy fofona ara-boajanahary no maharomotra ny omby. Ny omby? Za zany tsy omby aloha. Andraso ary aloha e, andraso ary aloha e, andraso ary aloha e. Ny fanamboaram-batana loatra eo amin'ny vehivavy na resaka ranomanitra, zavatra ahosotra amin'ny vatana. Tany amin'ny sakafo moa izany ny resakitsika teo a. Any dia amin'ny maha olombelona tsotra indray no teneniko. Tena amin'ny maha olombelona tsotra. Ho an'izay mahazo tsara an'izay resako izay a, dia azony tsara izay resako izay. Fa rehefa ny vehivavy no sady madio be no tena manitra be dia mandeha normal ny lehilahy. Fa raha vao ny vehivavy ara-boajanahary. No tsotsotra. An! Dia romotra kokoa ny lehilahy. Tsy dia be forongony loatra. Zany mihitsy tokoa anie. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Sandahana et compagnie. Tiany ity paozina rodana be ity ry Neny. Any indray mbola imezanao ihany, za aza efa intelo be izao no nameno couche tamin'ny alina. Visa kaka a! Aa, mila mitady solution tsika e. Marenina aloha, hiadana, Slippers ampiasaina. Slippers za manomboka izao. Couche Slippers, zaza salama ho fiadanan'ny tokantranoko. Exprime ta puissance en buvant XXL, la boisson officielle de Viva Warrior. Les partenaires Injet, Domapub, Canal+, Baolai, J-Audio, Croix-Rouge Madagascar, My Training Box. Le plus grand parcours d'obstacles au monde arrive à Madagascar. Maintenant, c'est votre tour. Dépassez vos limites et devenez le Warrior. Suivez Viva Warrior dès le 15 novembre 2020 sur Viva. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Mpiasam-panjakana ianao? Manokafa kaonty haingana ao amin'ny Société Générale Madagascar. Maimaimpoana mandritra ny 3 volana ny saran'ny pack izay alainao. Maimaimpoana ihany koa ny fikarakarana ny fahatongavan'ny karamanao aty aminay. Tsy vitan'izany, raha mindram-bola soa feno ianao dia tsy misy ny famerenana izany hatramin'ny faran'ny taona 2020. Koa manatona haingana ny masoivoho akaiky anao indrindra ary. Société Générale Madagascar, c'est vous l'avenir. Efa korana be sahady na Michel an'izao akatoko ny fety izao. Hisy fanentanana, alao ahazoana fanomezana maro be. Manjifà solika na menaka na koa entana ao amin'ny Shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau eo no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagascar ny fandaharam-potoana amin'ny hetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Bon appétit manolotra ora ho anao. Bon appétit, le plaisir de manger. Blédine est riche en fer, vitamines et nutriments essentiels pour que chaque jour soit une nouvelle aventure. Blédine, pour un bon départ. Fotoana izao hijerena Novegasy ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Rtj amin'ny 8 maraina. Fotoana izao hanarahantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ. Ampifaliana hatrany ary tompokolahy sy tompokovavy no anaterana ny arahaba ho antsika rehetra ary anaterana ihany koa ny fanasana antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny vaovao. Amin'izao fotoana izao dia ifanotofana ny fankanesana eny amin'ilay BNGRC ery Ambanin'Antanimora ho amin'ny fanampiana ireo mpiray tanindrazana tratra ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny kere any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Omaly ohatra dia nanolotra vary 100 gony sy voamaina ny faritra Analamanga. Tonga nanatitra ireo vary sy voamaina ireo teny amin'ny foiben'ny BNGRC ny faritra Analamanga omaly. Anjara biriky ho amin'ny ady amin'ny kere mianjady amin'ny mponina any atsimon'i Madagasikara izany. Rehefa nototaliana dia vary 100 gony, voamaina sy tsaramaso, voanemba, tsiasisa ary voanjobory 40 gony no natolotra tamin'izany. Ankoatra ny faritra Analamanga dia tonga teny ihany koa ny CFM na ny Conseil du Fampihavanana Malagasy ary dia nitondra anjara birikin'izy ireo ho fanampiana ny mpiray tanindrazana any atsimon'i Madagasikara noho ity tsy fanjarian-tsakafo na kere ity. Lelavola mitentina 5000 ariary sy 6 tapitrisa no nentin'ny mpikambana eo anivon'ny CFM ary nomarihan'izy ireo fa tsy paipaika voaangona avy amin'ny tsirairay no nahazahoana izany lelavola izany. Mbola naharahan'izy ireo tsodrano sy fampaherezana ihany koa ny BNGRC sy ireo rehetra izay manao ny ainy tsy ho zavatra ao amin'ny ady masina sy ny adidy masina ho an'ny tanindrazana ho famonjena sy fanampiana ireo havana izay anjadian'ny tsy fanjarian-tsakafo na ny kere any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara ary izay ny antony hanaovana azy lelavola mba hahafahana misafidy tsara inona ny zavatra homena ary inona ny zavatra tsara hovidiana ho amin'ny sakafo ho an'ireo mpiray tanindrazana ireo, hoy ny filohan'ny CFM. Voalazantsika teo ary fa dia miasa mafy ny CF, ny BNGRC ary misy olana anefa ho an'ireo mpiasan'ny Birao National de Gestion des Risques et de Catastrophes. Efa efa-bolana izao ry zareo no tsy nandray intsony ny valin-kasasarany, vanim-potoana anefa izao tena mahasahirana taorianan'ny hoe fisian'ny Covid 19 teto amintsika izay nandraisan'ny BNGRC andraikitra be tokoa ary ny fisian'ny kere any atsimo. Efa ho avy indray ny fotoam-pahavaratra. Tena fotoan-tsarotra izy ity ary dia mitaraina noho ny fahantrana ateraky ny pitsopitsony rehetra momba izay tsy fahazahoana karama izay ny mpiasan'ny BNGRC. Raha ny fantatra teny an-toerana omaly dia pitsopitsony ara-pitantanana tsy maintsy arahana izay no mahatonga ny karaman'izy ireo tsy ho voaray. Manaitra ny tompon'andraikitra ireo rehetra tsy mbola nandray ny karama tery amin'ny BNGRC nandritra izay efa-bolana mahery izay mba hanafaingana ny famahana ny olana. Fa misy kosa ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka, anisan'izany manamafy izany ny Japoney sy ny minisiteran'ny fahasalamam-bahoaka, satria dia manao tohivakana ireo mpiara-miombon'antoka maneho ny fahavononany hiara-hiasa hatrany amin'ny minisiteran'ny fahasalamam-bahoaka. Tonga nanao fitsidihana ombam-panajana sy niarahaba an'Andriamatoa Minisitry ny Fahasalamam-bahoaka ny Profesora Rakotovao Hanitrala Jean Louis teo amin'ny birao fiasany teo Ambohidahy, omaly faha 9 ny volana novambra, ny ambasadaoron'i Japon izay miasa sy monina eto Madagasikara, Andriamatoa Yoshihiro Higuchi. Nivoitra nandritra ny fihaonana ny fijerena ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta, eny fa na dia hoe efa misy ihany ara ireo andalam-pahavitana indrindra amin'ny anjara biriky hoentin'i Japon. Misaotra ny firenena Japoney Andriamatoa Minisitra tamin'ny anjara biriky lehibe nentiny ho fanolora manoloana ny ady tamin'ny Covid 19. Nanamarika ny ambasadaoro Japoney fa nahomby ny paika nentin'ny fitondram-panjakana sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka niatrehana izany valanaretina izany teto Madagasikara. Maro ny tetikasa iarahan'ny fanjakana malagasy sy ny governemanta Japoney miasa, anisan'izany ny tetikasa Torisabo 2 izay haharitra hatrany amin'ny volana marsa 2021 izay natao hitsinjovana. ireo vehivavy tanora iharan'ny herisetra ara-nofo any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara, eo ihany koa ny fanampiana amin'ny alalan'ny fampitaovana ny fotodrafitrasa ara-pahasalamana. Nanamafy ny minisitra nandritra ity fihaonana ity fa fiaraha-miasa rehetra iarahana amin'ny mpiara-miombon'antoka manomboka izao dia tokony hipaka mivantana any amin'ny sosialim-bahoaka mba hahazahoan'ny tsirairay isam-batan'olona ny tolotra ara-pahasalamana mendrika araka ny velirano fahadimy nataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Fa mbola fiaraha-miasa ihany izy ity amin'ireo sehatra iraisam-pirenena. Nisy ny fiaraha-miasa eo anivon'ny minisiteran'ny Asa, ny fampananan'asa, ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy sy ny vondrona eoropeanina momba ny fitaovana informatika hikirakirana ny fitantanana ny asam-panjakana. Apetraka any amin'ireo faritra 22 eto Madagasikara ny fitaovana ary ampiarahana amin'ilay logiciel Augure mba hanarahana maso akaiky ny fitantanana ny asam-panjakana eto amintsika any amin'ireo faritra rehetra misy eto mba hifandraisany amin'ny minisitera foibe. Notanterahana omaly alatsinainy fahasivin'ny volana novambra ny fametrahana ny fitaovana teo amin'ny Maevatanàna izay napetraka ho amin'ny fitalevam-paritry ny minisitera ao Betsiboka. Nisolo tena an-dRamatoa Minisitry ny Asa sy ny Fampananana Asa sy ny Asam-panjakana ary ny Lalàna Sosialy, Ramatoa Gisèle Ranampy, ny Sekretera Jeneralin'ny Minisitera, ny Tale Jeneralin'ny Asam-panjakana ary ireo teknisiana niara-dia taminy ary dia ezaka no natao fa hifampizarana amin'ireo mpiasa tany an-toerana na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, nihaino ny hetahetam-pon'izy ireo ireo tompon'andraikitra rehetra ireo ho amin'ny fanatsarana hatrany ny fitantanana ny asam-panjakana. Mbola resaka asa ihany fa aty amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena indray izy ity. Mitohy hatrany ny fikirakirana ireo antontan-taratasy momba ny mpiasa na ny guichet unique amina faritra maromaro eto amintsika. Manomboka omaly alatsinainy ihany koa ary mandritra ny 5 andro nanatanterahana ny guichet unique ao amin'ny Dren Boeny. Nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy ny tale misahana ny fitantanana ny mpiasa na ny DRH eo anivon'ny minisitera Rasolonjatovo Andriamora Herimirija. Tonga nandray anjara ihany koa ny minisiteran'ny Toekarena, Tetibola, ny minisiteran'ny Asa, ny Fampananan'asa, ny Asam-panjakana ary ny Lalàna sosialy ary ny Sefsaf sy ireo ekipa eo anivon'ny Drain Boeny ary dia miampy ny avy amin'ny prefektora, ny fanarahamaso ara-bola, ny sampan-draharaha rehetra momba ny hoe solde ary ny FOP any an-toerana. Indraim-bava ho an'ny zavakanto satria dia manomboka amin'ity anio 10 ny volana novambra ity ka hatramin'ny faha-24 ny volana novambra izao ny fampirantiana izay hotanterahana amin'ny toerana natokana ho an'ny zavakanto sy ny kolontsaina, CTR, izay karakarain'ny minisiteran'ny serasera sy ny kolontsaina. Iarahana amin'ny Fitiavana Ratovo izany mpanatalenta amin'ny taovy ny hetsika mandritra io 5 andro io. Manasa antsika rehetra ary hitsidika izany fampirantiana izany ery amin'ny CTR ery Ivandry. Tsy misy vidim-pidirana. Hamaranantsika ny fotoanan'ny vaovao dia resaka baolina kitra izy ity. Misy fahabangana goavana ny mpilalao an'ny Barea an'i Madagasikara hoy Nicolas Dupuis omaly. Ary efa fantatra fa hotontosaina ao amin'ny kianja Alassane Ouattara ao Abidjan amin'ny alakamisy faha 12 ny volana novambra ny lalao mandroso hihaonan'ny Barea sy ny Elefantan'i Côte d'Ivoire amin'ny 7 ora hariva, ora aty Madagasikara no hanomboka ny lalao izay tafiditra ao anatin'ny fifanintsanana hazahoana ny tapakila amin'ny famaranana ny fiadiana ny tompondakan'i Afrika eo amin'ny baolina kitra hotanterahina any Cameroun amin'ny taona ho avy. Ny fahabangana dia eo amin'ny kapiteny tokony hitarika ny ekipa dia voan'ity areti-mandoza Covid 19 ity i Abel Anissé. Ary nilaza ihany koa i Bolida na i Lalaina Nomenjanahary fa ny lalao mandroso atao ao Côte d'Ivoire ihany izy no afaka amin'izany lalao hifanandranana amin'ny Elefanta izany fa tsy afaky ny hanao amin'ny lalao miverina aty Madagasikara satria bevoka ny vadiny ary efa miandry andro ka dia izay no mba ierany sy resahiny amin'ny mpiray tanindrazana momba ny tsy fahafahany amin'ny lalao miverina. Ny tsy ny fahabangana toy izao dia mitarika fanovana ihany koa ny paikady amin'ity resaka baolina kitra ity hoy ny coach Nicolas Dupuis kanefa tsy miondrika isika ary mitraka hatrany ary vonona handresy hatramin'ny farany an'ity elefanta goavana ao Côte d'Ivoire ity. Tapitra hatreo indray aloha ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDD ary dia mametraka ny mandra-piresaka ho antsika rehetra ry tompoko lahy sy tompoko vavy ho amin'ny fotoana manaraka indray. Veloma tompoko. Serie a! Hum, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Azoko amizay le ao. Azoko amizay le le rony le le mivoaka any rehefa le za le miditra direct. Ny anankiray aloha tany Ambatondrazaka le za niditra mivantana omaly teo Asapanapito akaiky ny Manainga jupe zay efa ampidina pataloha rehefa kelikely zany tsy olana. Ein fa efa hita bleu avy lavitra aloha le fanamboarana. Eo am'le resaka RN 44 no resahako mivantana iny de ilay feel good moa lasa tsy nahafa-po zany satria teo am-pitadiavana zavatra hohanina teo Asapanapito izahay Vodiala. Ho anareo izay noana ka mieritreritra fa eo Asapanapito Vodiala nareo no hisakafo eo amin'ny 9 latsaka. Ah, mihinana any amin'ny gare routière. Raha tara miainga taxi-brousse, tsisy ininona fa miandry. Ie. De niodikodina ela be teo vao nahita lasopy fa misy tsara ihany le izy. Ny lalam-pirenena faha 44 a, tsotra ny resaka atao momba an'le izy. Misy ampahana fanamboarana any aloha amin'izao, tsara izay. Rehefa vita ny fanamboarana, tsara izay. Amin'izao fotoana izao a, Ambatondrazaka Moramanga adiny 7 nanaovanay azy tamina tomobile matanjatanjaka ihany. Ny antony, tsy afa-manoatra ilay fiara aloha. Ny ampahany hatreo Amboasary izany dia misy fanamboarana eo. Izany hoe amin'ny antsasak'izay lalana izay mahery latsaka kely dia tsy maintsy reglena ny circulation izany. Dia misy radier, misy tapaka. Dia rehefa tsara io dia izay. Fa izao, ny hevitry ny olona avy any tanàna, eny e, ilay avy eo Amboasary Menavaratra rangahy a, izay anaovako teny izay tsy iresahako ny ankehitriny akory any a, ny ankehitriny zany a tsy resahana izy zany fa efa aa fa ny teo aloha rehetra zay efa niresahana an, tao zany ny fitondrana teo alohan-dRajao, talohan-dRajao transition, talohan'ny transition Ravalo, talohan'ny Ravalo Ratsiraka, talohan'ny Ratsiraka Zafy, talohan'ny Zafy Ratsiraka. Ny lalam-pirenena faha 44 efa ela ary efa fantatra izany fa resaka averina ny ahy no mendrika mba namboarina. De rehefa vita hatreo Amboasary aloha de hatreo Amboasary zay. Fa avy eo Amboasary mandra-pahatonga any Vohidiala, adiny firy le mec? Adiny 4. Zany hoe hoy izahay, Efa nisy mpitondra anankiray izay fa mahafantatra izy raha ohatra ka maheno amin'izao fantany izany. Raha vitanareo ny RN 44 dia vo tsara vato anareo amin'ny fifidianana ka tsy ny avy any amin'ny RN 44 ry handrotsaka fa misy asy ny lalany. Ah, le mec anie todiako foana e, satria nareo avy any Antsirabe any a. Za nge Vakinakaratra. Tsika le mec de zao ny ataontsika. Rehefa vita Satria mba mba ambakain'ny lalana any an-kafa kosa moa lesy RN 44. Raha fa vita goudron, Moramanga, Vodiala any a. Ifa aha henoy tsara. Ifampitantana antsika avy eo Moramanga hatrany Ambatondrazaka hanao aide honneur an'izay namboatra nahavita anazy a. Tehaka zany somary atao vazivazy zary satria ho voamboatra hatreo Amboasary efa tsara zay. Misy ny tetezana samy hafa. Fa zao nefa ny zavatra nitranga tao anatin'ny 10 taona, nisy 20 taona, nisy 30 taona. Nisy fotoana natao quartzite dia natao terrassement. Nisy fotoana ny tetezana namboarina, lalana tsy amboarina dia nihotsaka indray ilay tetezana. Mandeha ihany koa zany ny TLM sy ny resaka chrome tsy hay intsony. Fa raha latsaka zao ny orana raha fa avy eo, ka ny amboarina, ny amboarina aloha tsy maninona. De tsisy makany ndray aloha raha tsy efa hoe nga andeha machine na ny roplanina moa zany tsy ho vahaolana, tsy ho vahaolana ny tantsaha mihitsy ny roplanina satria raha ny vokatry hery rakoto raha tsy miera fotsiny a de efa tsy zaka le roplanina anankiray. Azafady lesy Toto fa vokatra be re ty ny ankotrana ambandrika e. Concombre zao no lasa malaza ao zany fa ny vary efa tototry ny bedana ny tanimbary. Ka Ny angivy vaventy be ohatran'ny totohondry lahy. Mba tsy hitenenako zavatra hafa. Ah. De efa lasa anisan'ny voly mampalaza ny Alaotra ny legioma. Ny trondro zany de mikatona amin'izao a. Zany akory tsy midika hoe tsy nitondra trondro zay zany. Vaky veraka efa maina. Ah, ny vaky veraka efa maina zay mampatsiahy zava-boajanahary koa e. Any. Ein. Ka le Na ny resatsika fofona ny endriny. Goty a. Le resatsika manko amle hoe rehefa manao zavatra dia manao tsara. Ka manahoana le ampahan-dalana efa mba vita any arak'ilay Any, ny ampahan-dalana efa vita, Tsara ve? tsara. Aiko Fa ny zavatra mahatsikaiky rangahy reto amle resaka lalam-pirenena ary izay ny tononako an'le fitondrana nifampitohy teo. Ah. Dia tsy mpiteny ho an'ny fitondrana ankehitriny koa hoe mendrika ny havitan'le izy hatrany Vodiala. Efa misy moa ny resaka tany manainga jupe ao efa le jupe efa novaina any a. De misy tapaka anankitelo mihotsaka anelanelan'ny Vodiala sy Manakambahiny. De anelanelan'ny Manakambahiny sy Ankazotsaravolo. De alohan'Ankazotsaravolo. Hitanao Ankazotsaravolo? Amin'ny tany Iny efa razana. tapaka tamin'ilay Ah, ah. rano be nisy fotoana iny e. De inona le ty le salan'ny ohatran'ny daba mifampitohy. Tsy ny tomobile kosa no mandeha amin'io. Telo zany a, arabe tsy tetezana, ary ray tetezana tsy arabe. Nihotsaka nentin'ny rano ka na pont Bailey na tapaka. Zay zany aloha tantaraina. Samy nahazo ny tandrifiny angamba. Nisy ny fanamboarana, eny hoe. Za mihitsy miteny ny olona hoe mitsangana de mitehaka tompoko, tsy zay le izy ka. Asa io. Raha fa Ary tsy vita maintsy zany ny atao. hatreo Amboasary a. Hum? Amboasary a, za mahita alika mandehandeha eo zany de nalaiko sary de asehoko anareo le sary namboa rehefa Amboasary. Ah, ialahy aza mampiteny tsy niteneniko. Za ohatry ty e, za le ty mbola vao avy any zany telo andro de mba miverina le le mahafaty lalahy e. Ah? Ah, ny tanàna Ambatondrazaka moa tsy resahana izy zany fa lalana mankany amin'ny piscine zany fa piscine tsy nisy ma zany lavaka ny Zara betsaka. angamba dia heno amin'ny lemeka miteny fiteny zianaka fa goty no manaova lemeka ohatra ny meme. Ary za fa manao fiteny tsy araka anie za zany. Lemeka anie zanaka Ramirandava avy any Rarabara. Ay, zafikely Ramirandava ma lahy. Ary ny bebenareo anankiray le mikisakisaka iny izy mandeha. Ah, tsy haiko Ah, e, tsy tena haiko. zay le tsy mpiteniteneniko hoe nahafinaritra ny nahita aloha ary tsy mpiteny am-pitiavana izay teneniny izay hoe raha misy ny lalana efa vita anisan'ny tokony ho mendrika ho vita ihany koa dia io nge misy hoe tetibola e, financement sy ny sisa e. Tadidintsika ny problème ny OUP sy ny contrat sy ny sisa fantatry le fitondrana teo le teo le niharan'izany ny zavatra tokony ho teneniny raha ohatra ka hainy tsara hoe inona ny olana dia apetraka ny momba ny lalana izany satria le RN 44 le nitsipotpotika be izy izany izao mandeha ianao a 15 kilomètre goudron fioo Tapoka teo, rotobotokotobo ta! Tapoka eo, rrrr! Tapoka eo, shhh! Tapoka eo, dobodobo ta! Fa hono hoa e. Hafahafa ohatran'ny code barre le lalana. Fa nga Fa nga moa zany le orinasa lalana rehefa samihafa amboarina manao koa azy. dia tohizana ve? Fa maninona no. Eny, eny anaka, tu comprendras plus tard mihitsy le izy. Tena, satria za tena manontany mihitsy kosa aloha e. Zay ny anononako an'ireo fitondrana nifampitohy ireo. Ary tany amin'ny Repoblika faharoa, hono, dia efa lalana vita goudron amin'ny plan international ny RN 44. Inona dikan'izay? Nisy données techniques zany nomena ny kisarisary iraisam-pirenena amin'ny carte de circulation professionnelle ho an'ny mpampiasa azy. Efa vita goudron. Tany amin'ny efa ela be zany efa nisy financement ihany koa tany fa nivadika bomba voanjo. Azonao? Raha mankany, eh, enao mbola tsy nandeha RN 44 zany. Misy goudron tsara be a. De avy eo misy lalana ratsy be 5 kilomètres a. De misy goudron tsara be 100 metatra. Ino ty dikan'ilay 100 metatra? Fanandramana angamba na tsy fantatro. Za De avy eo misy mieritreritra hoa bomba Goty hoe voanjo. orinasa samihafa angaha no manao azy eo. Fa nga raha misy contrat de hoe 100 mètres ny anao. Tsy fantatro aloha. Ka tsy lasa société 280 lesy ny RN Sao dia hoe amin'iny izy dia mba afaka RN metarina tsara. 529. Amin'iny izy dia afaka mba metarina tsara hoe vita hatrany ihany ilay izy dia tapatapahana fotsiny. Marihana tsara ho antsika rehetra mahafantatra momba ny resaka travaux publics sy ny contrat, misy ny en régie, misy ny gré à gré ary misy ny offre an! Fa be dia be ny zavatra kolikoly tahaka an'izao tamin'ny fanamboaran-dalana hoe ho avy ny inspecteur dia alohan'ny réception technique dia eto izy no entina, ty volan'lah ato ambadika, ok tsara io. Hazavaina ilay hoe bôbô voanjo. Ny bômbô voanjo a dia ampahan-dalana mbola misy couche anankiroa eo amboniny fa mbola tavela teo, de rehefa voahitsaka izy de ohatran'ny bômbô voanjo. Ary rehefa mandeha eo ny fiara, hum, afa-jaza, mihintsana ny nify, marary kibo, fa ny tombony kosa aloha, mihinam-bary a Vodiala, mihinam-bary Andaingo a, mihinam-bary Amboasary a, noana Moramanga. Ary gisa, gisa ny laoka Ka gisa. Gaga satria hoa efa mikatona ny trondro. Dia mihinana Zay moramanga, hoa. dia mihinana mazia. Dia gaga be zay fa ny trondro efa mikatona. Zay nandeha le minibus maly a, nanomboka tongatonga aty akaikin'ny Morarano aty, miakatra le fofon-trondro io zay tsy vehivavy zany a. Dia mba tantaraina fotsiny, fa sady miresaka nareo fa sahala ny efa leo be za miteny ela be a. Ny andehananay tany dia ny mpiara-mianatra tao amin'ny lycée n'Ambatondrazaka, mbola lycée izy tamin'izany, tamin'ny classe sixième un ka hatramin'ny troisième un tamin'ny taona 76 hatramin'ny 1980. Lycée Razaka zany. De lycée Zé Razaka zany mbola tsy fantatray tamin'izany fa lycée n'Ambatondrazaka ny fitambarany. Fa lycée Zé Razaka io zany tamin'izany tonga de lycée mitambatra sixième hatramin'ny terminale. Fa ialahy moa firminale niala tany, afaka baka. Terminale. Ah, de izahay ireo a, sendra nifampiresaka de nifamotoana hoe andao ho any Ambatondrazaka isika. Efa afaka mijery an'izany hoe ancien lycée 76 80. Misy Patrick Bruel manko hoe on s'est donné rendez-vous dans 10 ans, fa ny anay zany rendez-vous 40 ans. De nahafinaritra le retsy ho anareo mpiara-mianatra taloha mbola azo atao ny mihaona, satria ny tena fifankatiavana amiko de ny ankizy sixième ka hatramin'ny trois, fa rehefa manomboka seconde efa manomboka manao sipa izay efa nanao sipa aloha zany troisième eny fa manomboka azo teniteny aminazy zany to akaiky ny économe zay mampiaraka ay, fa ny manomboka hoe classe de seconde miakatra manko efa concentré satria hoe manomana baka, manomboka miala sakana be misy, de misy olana ara-pitiavana foana, de tsy afaka tena mifankatia amin'ny mpiara-mianatra. De tonga tany izahay a, teneko anareo, eo amin'ny 35 teo izahay tafavory. De inona nataonay? Niara-nisakafo aloha ny zoma alina, ny sabotsy ny fanao fotoana, de namonjy cérémonie, satria ny ray aminay kosa aloha de ampatsorana sy ampitiavana itenenana aminareo fa ny commandant ny gendarmerie ao, zany hoe ny général Njato Arsoa zany, niara-nianatra taminay tamin'io classe le teneninay io, de avy any Bembary moa izy zany, de nandalo tao Bembary. Eo Bembary de efa tantaraina hoe misy ny atao hoe farihy Mangoro zay mety ho tsy betsaka ny mahafantatra azy. Ao andamosiny tanàna ny Bembary ny farihy Mangoro io, farihy lehibe io ngezony antsirika no fanombohan'ny renirano Mangoro. Ohatrany lasa mitantara ihany raha ohatra nareo zany mazoto mihinana akondro de hoaniny akondro. De rehefa avy eo zay nakany amin'ny lycée n'Ambatondrazaka zay lasa CEG Razaka, de niditra tao amin'ny trano fianaranay taloha, de samy mipetraka tamin'ny banc. Za aloha zany eto de miteny amintsika mpiara-mianatra hoe le banc tam'izany ihany io fa mafy izy ka nateza. Bois de rose angamba le izy, matoa mafy tsy izy ve izy ka izy. Ny zavatra azo resahana moa zany, satria na chef Cisco ara zay mitondra lohateny hoe Fanja Rakotomalala dia mpiara-mianatra taminay tao ihany koa reo izay reo ne zany. Raha fa mipetrapetraka eo zany mahavita gouvernement ray mihitsy rahatrizay a, rahatrizay, fa tsy zao zany zao fa misy eo a, de misy zany atao mpanjaka Memeka. Raimbozy tamin'ny troisième moa Raimbozy taiza nianatra? Tany Betafo. Betafo. Iraimbozy ry Dadasy ronono moa zany no De niara-nianatra mihitsy zay. Ndray nihira mihitsy izahay, ndray nihira mihitsy izahay. De niara-nianatra zay. Fa Raimbozy tsy nahavoa gitara. Ah, tsy niara-nianatra tany. Nodonginy dadan gitara. De mahafinaritra no mipetraka eo am'le banc. De nisy fotoana zany izahay tamin'ny avy nanala BEPC, naka sary teo an-tokotanin'ny lycée zay no nivita ny examen tamin'ny andro fahatelo, de niverina naka sary mitovy amin'io izahay tamin'ny sabotsy tolakandro. De misy moa zany nefa maty a, misy zany nefa lasa any an-dafy ohatra zany a, fa zay eo zany a de eo ihany. De anisan'ny zavatra nojerenay tany ary zavatra mahafinaritra moa zany a, de ny lanonana famindrana faneva teo amin'ny commandant ny groupement zany. Ah, zany moa lesy le anarana izy, commandant de brigade, brigade ny faritra an, de nisy passation amin'ny région Alaotra Mangoro zany. Ah, compagnie zany. Compagnie nareo moa fanana maramila ka tsy haiko izy eny eny, commandant ny groupement zany. District izy ny compagnie. Ah, de avy eo misy peloton koa. Peloton, détachement. Ary ina le gendarme mandeha irery anaty tao ambisika de namonjy ny lanonana famindram-pahefana an'izay zavatra zay natao teny amin'ny aéroport Feramanga. Holy ty efa vita goudron latsaka fefany a ny lalana miala eo amin'ny sevo tondraka lava sy mankany amin'ny aéroport zany. Ah, eo zany mba faniriko mihitsy hoa iry zampilevanao avadro atsimo mbo aéroplanina de manatitra ny daholo fokon'olona ohatrohatra zany. Zavatra mba tiako ty de vita le lalana taiza ndray ma zany tapaka mahita an'lahy, de le cérémonie de passation zany hoe cérémonie any gendarmerie, variana ny anteny, variana ny anteny mijery ohatra zao le any a, alaina de atolotra de averina alaina de averina atolotra hoe ola retsy mira tonga de namenany. Fa mahafinaritra le izy a, zay natrehiny général Njato zany io, ampinamanana le fiarahana. Ny alina nanao cabaret miaraka tamin'ny tarika satriko mahita tarabe le izy reo olona. Ny cabaret niaraka tamin'ny tarika Vokininina. Ao, manao ahoana? Inona moa miora amin'ny teny vazaha? Miro. Voaroy. Mifamadika. Ah. Dia ny alina nanao cabaret niaraka amin'ny tarika Vokininina izay nisy Lily, Luc, Zozo, za, Jovin. Dia ny ampitson'iny a, niaraka nisakafo teny ho eny zany a, dia avy eo mbola niaraka nanao fety teny Andranomely. Elah Andranomely, amin'ny fangalarana rotra taloha fa zao izy a, feno trano, feno tanàna. Dia Ny tao amin'ny tanà tanàna, mandroso. ah, tao amin'ny tanànan'ny Irevoka indray tsy tenenina fa ela izy tsiambaratelo. Ah, sao dia lazain'olona indray fa nahavita trano koa ilay zalahy ty ianao ireo. Dia izay, mahafinaritra ny mandeha amin'ny toerana nahabe, mahafinaritra ny mihaona amin'ny mpiara-mianatra teo aloha, mahafinaritra ny fanontany tahaka ny hiran'i Patrick Bruel hoe elah lesy manao inona izao, elah lesy Manao manao ahoana ny inona. vidim-bary Ny any zavatra an-tanàna any zany amin'izao côte satria Be-mbary ve dia ho lafo e? Za tsy niviry, tsy nividy fa Eliana ma nividy zany, fa tsy haiko raha nividy. Taloha ma zany hoe 403 ny 200 a. Amin'izao zany sahalan'ny 1200 zany ny vary tokontany na zany tsy haiko izy. Oa fanja, ohatr'inona ma vidiananao an'le sa izy? Izy ma io fanja mividy izy iny. Oa fanja, ohatr'inona vidiananao an'le tabakony iny? De ny gisa tsy nanontany mihitsy ny tena. Satria ah, tsy fotoana fidianana zao. Maitsoatra koa ny gisa am'zao nga. Ka raha fa maitso, raha fa maitsoatra anie zany ny gisa ny voky be izy. De nifankahita de tao hoa ireo zay lasa tsara tarehy mahafinaritra tavela eo ny endriny. Misy ndray sasany raraka tanteraka ny antitra be. Misy moa ny ohatranay zany nanary télécommande dia mitovitovy eo ihany a. Fa ny zavatra niarahana dia émotion. fihetseham-po ary zay no mahafinaritra hoe hitantara satria za ohatrany efa ela be mihitsy aho zany miresaka eto. Oh God! Nisy ex hitanao tay. Iza? Ex taminao tambajotra Hafahafa be zavatra nitenenin'ny Raimbozy. Oh God! Nisy ex hitanao tany. Osh! Zany mihitsy teo a. Nisy ve aloha za tsy nisy? Ex a! Ah, ex anie, ex anie zany le sipa kely manga manta io. Eny oa. Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie Gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fonony tena mafy. Kahie Gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. He! Tsarovy fa manana finday tena mora nefa matanjaka ny Tecno a! Anisan'izany ny modèle Tecno Pop 2F, ny selfie 8 mégapixels, caméra kosa 5 mégapixels, mémoire 16 giga, réseau matanjaka be ary ny batterie 2400 milliampères. Eo ihany koa ny Pop 3, 8 mégapixels daholo na ny caméra eo aloha na ny ao aoriana, 16 giga be izao ny mémoire interne miaraka amin'ny réseau matanjaka be a! Izany rehetra izany dia natao amin'ny vidiny mirary ary tadidio fa mbola mahazo cadeau ihany koa ianao miaraka amin'ny finday jifainao toy ny elo, ny perche selfie, kitapo, power bank, sy ny sisa sy ny sisa e! Tongava haingana ary eny amin'ny boutique Tecno fa miandry anao am-pitiavana izahay! Tecno, expect more! Hey! Misokatra ho antsika indray ny Tecno Exclusive vaovao etsy Analakely ampitan'i Tripolitsa! Tongava haingana ary mitsidika ny Tecno Exclusive fa manomboka amin'ny fahafito ka hatramin'ny faha-21 ny volana novambra ho avy izao dia tadidio fa izay 12 tonga voalohany dia mahazo finday Tecno B1F amin'ny vidiny 148 000 ariary ary izay 100 tonga voalohany dia mahazo Tecno T301 amin'ny vidiny 25 000 ariary. Ny modèle rehetra kosa dia ahitanao fihenam-bidy hatramin'ny 10% be izao. Gaza ihany! Izay rehetra mividy finday dia mandray anjara amin'ny fisarihana izay mety azahoana télé écran plat 32 pouces, rice cooker roa sy finday miisa roa be izao avy amin'ny Tecno. Tecno vaovao ampitan'i Tripolisa handray izany fotoanantsika e! Tecno, expect more. Efa korana be sahady eny amin'ny Shell amin'izao ankatoky ny fety izao. Hisy fanentanana sy lalao ahazoana fanomezana maro be. Manjifà solika na menaka na koa entana ao amin'ny Shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau eo no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagasikara ny fandaharam-potoana amin'ny hetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Miarahaba antsika rehetra amin'izao marainan'ny talata izao. Ny tenako dia miala tsiny indrindra tamin'ny tsy dia fahenoana roa matetika satria somary sahirakirana ara-potoana izany ny ao anao raha misy ara miantso mihitsy fa aiza ianao e vavy. Miarahaba ary e! Salama tompoko. Salama daholo e. Tsara e. Io. Ndao ary e. Ya. Miarahaba antsika aloha, zaho angamba vao tafiditra indray elaela. Dia manarak'izay moa ny zavatra tianao lazaina dia betsaka ny betsaka ny tianao lazaina fa ny zavatra nahafinaritra narahana indray mandeha mikasika ny aina fa tsy aritra ilay izy tsy maintsy ho teneniko. Maro maromaro ihany no nandalo tamin'ilay fandaharana tao amin'ny télévision rahavavinareo tao fa nisy anankiray mba nanaitra, tompon'andraikitra taloha izy io angamba tsy ho tononiko ny anarany ary anarana hitsy izy. Ny zavatra mba irina izany dia mba ho maromaro ny olona ohatran'ireny izay sahy miteny hoe tena mety hoe nisy tsy nety tamin'ny fitondrany fa nasahy koa izy niteny hoe izaho izy tena isan'ny mahasahy miteny hoe raha ohatra ka hangalatra ny ataonareo eto dia andana fa tsy namako nareo. Ein, fantatrareo angamba ilay olona tany filaminana taloha izy no nahasahy niteny an'izany. Dia tompon'andraikitra ka ny olona ohatran'ireny no ilaina amin'ny firenena e. Tsy mitoraka voninkazo aho fa mba ho maromaro ny ohatran'ireny dia vavako amin'ny firenentsika mba ho samy ho afaka ho afaka an'ity loza an'ity areti-mandoza ity aloha tsika ary dia mba handroso soamantsara hitovy amin'ny zavatra ilain'ny tsirairay avy. Misaotra indrindra tompoko ô. Mankasitraka re ô. Mankasitraka e. Maro moa le Zany moa dia mandalo anisan'ny amin'ny faniriana ange zany e. Maro moa le mandalo amin'le Ka fandaharana efa amin'le tanteraka le izy ka. ary le télé rahavavy ne misy rahalahy koa e. Aiza moa Any e. télé nge mpianadahy e. Ay ve, eny mpianadahy, eny e. Allô. Arahaba tompoko. Arahaba tompoko. Ia, za mieritreritra hoa zany. Ny lalam-bim-pirenena eny Fianarantsoa zao vao hoe tonga vaky. Ah. Dia tsy haiko raha mety hoe tokony eto zany hoe tokony haverina ny lalambe Antsirabe Antananarivo. Hita hoa. Daholo. Zay no tena mba irariana mafy hoe tena. Tena makany isan-kerinandro aho an. Zay mihitsy. Any Antsirabe aho an, isan-kerinandro. Na Antananarivo Tamatave koa raha le mpitondra olona fa tena. Nga moa tsy hatrao Moramanga fotsiny izy io hatramin'izao. Ary ny Ambatondrazaka Moramanga. Ah oa averina hatraty Ka zay mihitsy ka. Ny tanjona moa zany dia izy rehetra e. Satria tena na resaka toekarena na kolontsaina na fifandraisan'ny olona samy olona tena zavatra ngeza be ny fa zay mba irariana firenena fanjakana fanjakana mba mitalaho indray anie mba hijery an'izay. Mitalaho ry mpitondra fanjakana. Avereno ny lalam-by. Mankasitraka tompoko. Eny tompoko. Ny lalam-by raha tamin'ny teo aloha fisiany eh, moramora kokoa ny saran-dalana noho ny mandeha taxi-brousse. Ny ah, tonga dia te hiresaka indray le avy any an-tanàna. Salama tompoko. Tsara fa misaotra tompoko. Soa fa ao eo anao raha. Io izy io. Ein, anontany aho hoe fa maninona le blague le hitako le atsasak'adiny tsy hisy intsony? Le inona? Le blague hono, Le blague, isaky ny atsasak'adiny. le blague e! Anao izy io fa dia miomàna ary ianao. Aa, efa tsy dia misy vaovao loatra ilay izy dia natsahatra kely aloha dia mbola hanao vaovao ka. Efa manomboka izy izany a. Efa manomboka izy izany. Dia manaraka konko le Ludovic. Rehefa le vita ny fandaharana dia rehefa ahitana an'i Ludovic Tsisy koa. Aa, Tratran'ny confinement kosa aloha Ludo e. Iny izy e. Ludovic, misy madama mitady anao Ludovic. Izany hoe eo amin'ny après midi indray izy no manao izany, eo amin'ny manomboka amin'ny iray ora atoandro. Ha, le avy misakafo iny. Fa miora no manomboka azy amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 sasany. Motsoka, motsoka. Mazava. Azonao? Lasa izy Ah, fa. Ay, lasa. Hazavaina anao hoe rehefa mipetraka ny kiraro ka ankavanana le ato amin'ny ilany, amin'ny ilany dia ankavia zay le kiraro ilany, zany e? Ah, eny tompoko. Fa raha mifamadika. Fanaja zokolahy. Fanaja indrindra. Solamo. Manao bilan ny zavatra nitranga. Iza? I Zandrilahy. Ay. Resy tsika rehetra, resy tsika resin'le ratsy. Joe Biden ve? Le ratsy a, tsy tonga raha tsy hamono, handrodana, handrava. Ny ao anaty baiboly nefa aza matahotra. Inona no mahatonga antsika mihiboka? Fahatahorana. Inona no mahatonga antsika manao kasobosy? Fahatahorana. Kasobosy nefa tsika nanomboka Nahary rivotra, tsy vidiam-bola, dia tapenana. Troisième degré. Fiarovan-tena iny Zandrilahy. Fahasemporana. Fahasemporana. Momba ny any atsimo, tsy ny ovib ny sakafo aterintsika ny vahaolana ry mpiray tanindrazana. Fa efa voasoratra ao anaty baiboly io, tsy mamokatra io tany io fa mila miverina aminy isika. Tsotra be zany. Fa raha hiodikodina eo tsika lany eo fotsiny fotoana, maty eo fotsiny mpiray tanindrazana fa samy tia tanindrazana dia vahaolana nomena be. Zay hono Honora, zay hono. Zandrilahy no teny teo iny. Samy manana ny fandraisan'ny olona an'ilay izy. Misy zavatra tsy azon'ilay bozy kely teo. Eo amin'ny ao amin'ny fandaharan'ny RDJ iray manontolo ao, isakisaky ny sasak'adiny eo misy blague. Ino hoa? Dia iny Aleo zany anaovana le- isika emeka anazy Iny hoe azo asio iny le eo aoriana andrifotra anie tadidy. Ka zao ny zavatra teneniko anareo amin'io e. Efa Allô? azo valahana. Efa nanao ihany aho fa tsy Eny nahavita. tompoko. Arahaba. Eh, miarahaba anareo Miarahaba e. tompoko. Eny Ya, tompoko. mafimafy kely ianao fa tsy heno e. Mitenena amin'izay tompoko fa mihaino anao nge izahay e. Efa henonay ny feonao teo. Mihaino teny Eh, Mahaino anao zahay e. Arahaba Ahoana e? tompoko. Ah, dia hono hoa. Ah. Zaho aho ohatran'ny manontany izany hoe nareo hoe mpampiasa radio zao tsy dia mamaky daholo e. Ohatran'ny ketsiketsina be ny feonao nefa ianao Inona daholo? manontany. Avy any Ambato daholo ve olona reto Avy any Ambato daholo ve nareo avy any mpiasa ohatra zao i Prose a. Ehe. Le mec a. Alalam-pirenena 44 fa tsy Ambato. Baronne. Honora. Dia i Tatoa i Honora. Da Baronne moa? Eh, Baronne. Ah. Raha Baronne. Larissa. Larissa avy any amin'ny fasana. Keio. Zao koa e. Fa keo tena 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 nijanona. Coucou ho an'iza? Oliva. Iza? Madame Rina hoa dia Ay, Madame Rina efa tonga ao izy, maheno izy, Madame Oliva koa. Ah. Ay, efa tonga ao daholo zalahy ka. Avy amin'ny parti koa. Ah. Fa i Eric koa avy any Ambato. Ah, dia mba asio le mba mba ana hoe raha Ah. Tapatapaka be ny disque anao. Tapatapaka be ny feonao Patrick. Ary ingara iny ohatran'ny vazaha, sa tsy marina izany teniko zany? Ah, Patrick ohatran'ny vazaha izy. Ny ratsa-tongony angaha. Ah. Ao ah. Ahoana moa no nahitana azy? Ah. I Zokolahy efa teo indray. Anelanelany kely le hoe resaka lalam-by e. Nanjary tamora rano mantsy zay tao tanànanareo zany. Sy ny gara. Allô? Aiza kosa? Eny tompoko. Gasy misy an'ilay lalao. Tsisy lalao intsony androany. Efa lasa nody izy. Amin'ny manaraka indray. Amin'ny manaraka indray fa ny androany aloha mbola tsy misy an. Io. Amin'ny resaka Le fotsiny isika vadiny zao androany. io fa lalao nody teo. Tsy efa lasa ve lalao teo? Ah, efa lasa izy. Amilaka. Ay, lalao ny efa lasa nody. Ay. Dia ahoana? Ah, ah, le lalam-by mbola ao manko ny vy. Allô? Ah, tsy nonky ny tanànanay fa misy misy olona aty aminay mampiasa Aiza? Dia mianakavy rehetra rehetra aty daholo. Avereno tenenina Raimboza. Vereno tsara fa tsy heno tsara ianao. Ohatran'ny sepotra be manko ianao. Ah. Aiza le misy anao? Tena tapatapaka Sao dia be misy ny feonao. manolana ary izy izany? Ay, Fenoarivo, Atsimondrano. Vady mpiasa finance dia mpiasa finance daholo izy rehetra rehetra na manana diplôme na tsy manana diplôme. Dia tokony mba misy ihany ny sivana sy hoe zavatra mba hoe ananana azy amin'ny fanjakana izany e. Ah, ah. Zay mihitsy. Ohatran'ny mba mampalahelo be ilay izy satria ny trano ny zokiny ohatra dia lasa ampiasana fampiasana financement ny tomobile tsara tarehy hoe fiarovana izany. Ah. Tena Fa misy henjana ny zany. zanakay aty mba mahay nefa ny tsisy tapany. Manandrama misioka anaty kasibosy hoe. Tsy raha ny sosany. Ah, tsisy henoko le retsy izy teo e, ahoana, tsisy Ah, ho anareo tafa zay mihitsy mijery anay a. Tsy hoe koa re lasa repoblika bananiera be le fandaharana fa sendra mba mipetraka eo eo. Eny. Tsara kosa le Tsara le akondro. Le sary. Mankasitraka koa ty. Indrindra le Ny ity manko zavatra le somary ohatrany hoe masaka mahavariana no teo mahatonga azy nentiko mihitsy ho aseho hoe lafitra Fa izy akondro ireo zany- anankiray de misy akondro Firy izy ireo fa 33. 33 Ao reo. anatin'io. Fa lafitra akondro iray. Rehefa nijerenay sy le mec a, ohatran'ny tena lafitra akondro iray le izy. Any. Allô. Ah, le mec Allô, mba eny vavolombelona. Arahaba Miarahaba tompoko. reny tompoko. Yo. Ay, ah, maheno resaka ny go teo aho dia mahatsiaro hoe route RN4 vao tamin'ny tapa-bolana nandeha nanatitra fahavoazana tany Andaingo ny tenanay aho. Satria ny anabaviko izany no maty. Maka fahoriana Dia tompoko. mahita ilay lalana ohatran'ilay hoe mivoavoavo any dia ohatran'ny hoe misy tapa-dalana tsara dia misy tapa-dalana ratsy. Tena hoe mahafinaritra izany ilay izy fa efa manomboka hoe ho vita. Fa fotsiny hoe anontaniana ny mpanao fanjakana hoe inona ilay tena tanjona amin'ilay hoe zavatra ohatran'ireny. Fanjakana daholo nifandimby teo tokony mamaly. Izy Mazava ilay tiany ho tenenina satria point d'interrogation ho an'ny olona kosa aloha e. Hoe tapoka eo akaikin'ny Mandrota misy 100 mètres. Ah, Mandrota voatonoko. Allô. Misy fotoana zany misy lalana ratsy be de misy tsara. De misy bomba voanjo de misy Ny bomba voanjo moa zany de le vato voatoto a. Fa misy indray izy eo a, mbola vao voanjo naparitaka fotsiny aloha satria amboatra an'le izy ho izy goudron zany eo amboniny. Miarahaba tompoko. Arahaba e. Eh, salama daholo, miarahaba Salama. anareo rehetra rehetra. Salama. Misy fanontaniana mahazaka basy aty fitiavana ve? Ah, inona moa? Ah, Basy mipoaka, ah, ah, tsy haiko le izy na hipoaka aminareo na tsy hipoaka fa basy aty fitiavana ianah zany. Zay raha asa na afaka miteny an'izay na tsia fa zay zany anisan'ilay majorité silencieuse le mpiheno nefa tsy mba mpiantso isan'andro. Fa zay zany mahita hoe i Monsieur Eric dit Dada diso moraliste loatra. Dit Dada. I Monsieur Gottlieb ve tsy mahatsapa hoe rehefa izy no miteny sy mandray anjara dia mihena le taux d'audimat le radio. Tsy fantatro hoe izany. Dia farany a, mba fanontaniana ho an'ny Monsieur tsy haiko na Monsieur DG na Monsieur l'animateur, sao dia mba afaka valiana amin'izay le hira hoe raha mba za ny milliardaire. Tsara tompoko. Le hiran'i Francis Turbo. Izany hoe resaka sondage sy ny mpihaino aloha, misy ohatran'ny hoe cinéma mivoaka zao hitanareo, tsara le izy fa 200 ny mijery, de misy cinéma indray eo eo ihany fa 3000 ny mpijery, de voavaly tamin'ny 7 sasany hatramin'ny 8 zay le fanamarihanao zay. Ie. Satria zay tsy manana sondage zany zay. Ah, ka le DG aloha zao mbola tsy milliardaire. Arahaba, Allô, ah. salama. Manahoana tompoko? Salama. Ary. Ie, mba saika mba hitaraina kely. Ahoana? Momba an'le resaka Tanamasoandro aty an'efitra ety. Oy, Tanamasoandro aiza? Ety Amiralina, Mieritreritra. Ay, Mieritreritra, eny tompoko. Eh. Ah, voalohany indrindra aloha, mbola vaovao izay hoe efa vita izao ny diga isan-karazany. Mbola tsisy firy foana taty na olona anankiray ary nefa raha ny fantatro aho tanàna 3 eo no fitehana. Ny hazo rehetra tsy haiko hoe anisan'ny taminareo ary mba mety namboly tamin'io hazo io efa havalana izy izao an, hotrongosina ho potehana. Nefa isika nandritra ny 30 taona teo any namboly an'io hazo io isan-taona isan-taona. Ilay izy hoe grande ville Miami nefany an, Y amin'ny paozin'ilay heure ilay hanaovana an'ilay tanàna. Dia mba mitaraina re tompoko, mba ataovy lesona ny tany Ambohitrimanjaka. Mba jereo aloha fa mbola tsy fahazahoana hoditra tondro nareo mpitondra fanjakana. Ery akaiky an'Ambohimandry ery misy somabe omby a, malalaka tena bozaka anao fa tsisy ana foto-kazo iray aza raha ohatra Antananarivo kely raha ny tanàna kely. Ery Antananarivo mamo ery misy tany fanjakana tsy misy mipetraka. Iza no antsika tompoko ireo ady ireo ve sa tsy ireo tanàna ireo sa izay tanàna voaorina eo? Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Saika le tohizana le resaka lalam-by teo satria i Honorat ao Morarano. Le lalam-by mbola ao. Tena mbola ao le izy. Noho izany raha subventionné ny resaka solika, subventionné indraindray ny resaka jirama, subventionné ny resaka fanafaram-bary sy ny sisa, mbola re tsy mba subventionné le lalam-by a. Sa ahoana hoe atao ahoana moa zany ohatra zany? Io manko ohatran'ny nisy nanao fanamby, nisy nanao. Mbola ao le vy aloha e. An? Fa le izy hoe lalana no tsy haiko. Miady mafy aloha zany no mbola atao amin'io e. Satria io nge lo le hazo eo ambany raha ohatra hazo. Fa za moa mino fa efa lasa Ah, vy daholo koa le vy, ambany. vy. Tena nijery mihitsy aho ko amin'izay gara sy passage a. Vy le ty, vy ka. Efa vy daholo le ambany. Tokony tsisy olana zany fa manamboatra an'ilay vato. Eny tompoko. Arahaba tompoko. Salama Salama e. Andriamatoa Maurice. Io. Ah, mety. Fa zao e, resaka anakiroa zany. Resaka radio sy lalana. Ay tsisy. Ah, ny amin'ilay radio efa vao teraka tonga teto amintsika ny radio zany dia efa mpijery radio zay. Mpijery hihaino e. Mpijery ka, zay le tsy mahay indray Raimbozy a. Azonareo? Dia mijery radio a, tonga tao an-trano ilay izy, tany taona 50 tany. Dia mitangorona eo. Dia mijery an'le ivoahan'le feo, ohatran'ny hoe hivoaka avy eo le olona miteny zany, satria tsy fantatro hoe avy aiza tsinona le izy. Zay no nahatonga an'le fitenenana hoe mijery radio. Talohan'ny nahatongavan'ny télé hoe mijery télé zany. Dia mikasika an'le ohatran'ny hoe critique kely teo zany e. Ny radio samy manana ny ataoko hoe philosophie-ny daholo zany. Raha mijery tsika amin'ny internet ohatra zao an, Ny eran'izao tontolo izao misy eo ho eo ny inventory eo amin'ny 50 eo angambany izy. Nefa anie any anelakelan-trano any mbola misy. Tombanan'ny ny mpankafy radio hoe tsy latsaky ny any amin'ny 100 any ny radio eran'izao tontolo izao izany. Dia izy io misokajy hoe ao amin'ny kolontsaina fotsiny, ao mozika, ao information, ao humour, ao engagé. Iny le ara-politika zany. Le resaka audimat a, rehefa tsy payant le izy a, tsisy mesure-na audimat zany. Donc ohatran'ny tombatombana fotsiny le hoe. Izy ka, izy le izy. Izy le izy, izy le niteny teo. Raha fa miteny aho de izy tsy miheno. Ah, ka zay le efa nino zany e. Izy a, araka le teny farany amin'ny le Ny hoe tianina fa tianareo foana. Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana. Marina mihitsy ilay niteneniny hoe mijery radio. Mazava amiko izay. Allô. Eny tompoko. Mandeha. Ah, izay vao tena Andriamatoa Maurice. Ie. Ah, ah. Toa izao e. Satria izany zavatra mifanditra. Ah. Fa izao izay raha teneniko. Hoy aho hoe, Misaotra izay manam. Raha ohatra ka tsy hiakarany rano intsony izay amin'ity taona ity, manomboka amin'ity taona ity. Efa misaotra mialoha e! Manaraka izany, Mankasitraka. ao anatin'ny session budgétaire izao tsika. Mba mahita ny zava-misy ve ka mba nieritreritra ireo députés ireo hoe, Maninona raha tsara izany sekoly ho an'ny sapeur pompier dia asiana sapeur pompier daholo isaky ny distrika, atotona any daholo ny vola aloha amin'ny taona ho avy iny mba tsy hisian'ny hoe maina ery e, tsy tonga tsisy pompier aty ko. Tondra-drano tsy e. Ety an-tanàna izany mba asiana ny bouche d'incendie eran'ny tanàna, izany no tokony eritreretin'ireo olona ireo. Zay aloha zay ho avy. Ahoana moa ny ahafantaranao raha Maurice raha hoe misy misy mieritreritra an'izany tokoa ny ao? Tsy misy matoa tsy misy mivola ko. Ay. Mpamory zay dia tenenina foana zay voafokona dia tonga dia tenenina. Sao misy mangala-tahaka. Marina izany. Ataoko politika daholo zany. Vavam-bahoaka. Zay zavatra mitady ohatran'izany nataony hoe be da be dia vity mba mety izao fiainana izao e. Misaotra betsaka e. Eh, tokony ho solombavambahoaka ianao Ramaurice. Ny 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 resaka tsy haiko kely le teo an'i Ramaurice. Le resaka ho an'ny olona mpandeha lamasinina manko tsy resaka hoe loisir. Ka hoe andeha hiala vola mandeha amin'le izy. Fa re- Ah, mba sao fa tafaverina indray zany. e. Tafaverina tohizo le Ah, teo. ataovy. Fizarana tamin'ny tantara taloha teo amin'ny radio ah, dia lazaina mihitsy hoe fizarana voalohany, fizarana faharoa. Ah, ny teo zany fizarana voalohany e. Ny momba ny radio, ajanoko eo momba an'iny. Hiditra amin'ny fizarana faharoa aho hoe lalam-by. Dia ny resaka farany teo ny lalamby an'i Goty. Lalamby an'i Goty. Mankany antsika reto io ka. Zay nge nareo asa no efa mijapy lalamby. Ois! Train. Ianao a? Zay a, efa nijapy iny avy eo Soarano mankany Alarobia an'Amboholoha iny. Satria mandeha miadana izy amin'iny. Fa train inona nandehanana nijapianareo tamin'izany le azany? Train mitondra solika. Mitatitra entana. Nga nisy nga nisy nitatitra olona nankany? Ay. Na iny nandehanana tamin'izany na le voiture tsoavaly. Zay nijapy cheval de bois tany ambany. 50 ve zany? Dia resaka ilay lalamby Antananarivo Toamasina e. Tena le ara-toekarena. Asa na fantatsika hoe firy ny isan'ny gara avy eto mankany Tamatave zany. 27. Latsaka ny 30. 27. 30 mahery. Efa simba ny roa. Nisy diarin'ny dadanay ihany an, nanisan'ilay izy niainga avy any izy nakaty izany. Ah, fa raha avy eto maka avy aty makany izy no 27 fa avy any makaty izy 30. Misy hoe gara malaky ihany ny ambony e. Ah, tsy maninona le izy fa zao e. Androrangany indray. Famelomana an'ireo tanàna vonoina. Tena vonoina zany le izy an, ampilobian'ny transport routier. Iza ohatra? Ah? Antananarivo Toamasina ange no resahina. Antananarivo Toamasina no resahiko. Ah, Antananarivo Ambatokolika. Ka isaky ny mijanona amin'ny gara dia tena ohatran'ny fety izany izany e. Eo a izy ity Andasibe tsy teneniko intsony, mijanona eo a izy ity ery amoron-dranomasina voalohany izany. Ambilà. Ambilà moa io. Tena resaka toekarena. Malaky aly izany. Izay ny anamafisako hoe tena toekarena ilay izy. Loriandava le izy dada. Satria misy ampahan'olona. Allo. Ao anatinatiny e. Eny tompoko. Miarahaba anao e. Miarahaba tompoko. Miarahaba anao e. Miarahaba anao e. Papa Lora. Izy zany? Lemeka ve za sa Papa Lora? Tena zao a. Miresaka machine nareo fa izay nge mipetraka teo Ambohibary tamin'iny e. Hay tao am La Cigale. Tao am La Cigale. Efa mandeha machine iny le amin'ny place café fa makany lavitra dia miverina mijapy amin'iny hatreo Soarano. Dia alohan'ny hahatongavana eo amin'ny polisy dia efa misaoty. Any efa nataony hoe izany. Mampalahelo. Machine mitondra olona ve izany? Fa mandeha koa ary goty angamba malala tsara. Eh, mpitondra olona ve ilay machine sa mpitondra entana e? Mbola manga Ambatsoraka io, efa nandehanako. Miala eo Andilanatoby. Mandra-pahatonga eo Ambatondrazaka satria mipetraka tao Andilanatoby. Tamin'izany mbola 65 francs frais a. 65 francs frais miala eo Andilanatoby Ambatondrazaka. Dia Flora atoandro dia trisy hariva. Flora atoandro dia trisy hariva. Ohatrina menambary. Dia trisy hariva. Flora mitengerana amin'izany. Flora manao do. Ilay machine ngeza be makany Tamatave mandalo ny Razana. Taty aoriana izy lasa regarega. Nandehanantsika daholo ireny. Fa tsy lany vola izao. Ianao sy Eric? Ireny rangahy no miverina. Tena mahafinaritra. Tsy azom-bola hono e. Za zao nge mampalahelo. Nitaingina machine hatramin'izao. Ie. Za aloha mbola vao omaly aho zao nitaingina machine. Fa ny zanako aloha no efa nitaingina fa ny zafikeliko ee ee. Mampalahelo a. Mampalahelo. Fa io raha za tokony mba averina amizao. Ndao e. Tokony mba averina amizay io resaka machine io. Ohatr'inona ny any? Ne? Mbola vao spermatozoïde aho tamin'izany. Za vao omaly nitaingina machine. Satria tamin'izaho nahatsiaro tena hoe nandeha machine 120 ny Antananarivo Ambatondrazaka. 600 francs. Firy kilomètre moa 600 francs, 256 kilomètres. Dia ara-toekarena mihitsy satria fantatra ny lobbying momba ny arabe sy ny lalamby. Miresaka eto le namana niantso ahy teo zao hoe mitsingilahila le lalana aloha. Fa mbola handalo fahavaratra grave aloha le lalana dia antenaintsika fa amin'ny herintaona ohatra. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Le ohatran'ny tsy toekarena io Ragoty a. Fa inona fika be? Politika ve? Politika. Efa privé ne ny tompon'le Madaresy e. Ay. Eny e, ah hoe ny historique-ny zany e. Donc zavatra olona milliardaire be mihitsy tsy fa tsy anaovana an'io a, zavatra tokony atao io fa zay le lobbying zay marina aloha. Fa tokony ho jerena kosa e, marina mihitsy zay. Io Anjaka io, io le fidinana be io. Mandraka. Kanefa iny an, ohatrany any Argentine sy any Pérou dia azahoana vola miliara be le lalana. Inona no itiavako azy? Ia. Miankina amin'ny mpamatsy vola. Ah! Misy izany resaka hoe taux d'écoute izany fa mihena anareo foana izay, tianay daholo nareo. Ah, nenah ndray ne na telo ara na telo ara miheno za miteny foana e. Tianareo foana. Amoy e. Mahafinaritra foana nge e. Ah, nenah zay ka, nenah filozofeko foana le izy. Nenah na telo ara sisa tavela ao anatin'ny plaza manao fety foana. Za moa sao le. Allo. Eny tompoko. Arahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ianao hoa zavatra hafa mihitsy no tena tiako mba ho tenenina e. Marina hoe. Miala tsiny amin'izay tokony habara aloha fa mahita hoe tsy miaraka, tokony tsy hifanakaiky angamba raha ny fahalalako anazy. Sekoly. Eny tompoko dia miala tsiny aho no tononako sao aloha fa ohatran'ilay sekoly no fahitako azy no tonga loatra amin'ilay toerana. Eo Andraisoro ilay izy. Mandalo ny tômôbila dia gaga hoe ho ampianarina hanao inona ary izany ireto zaza ato amin'ity sekoly ity. Hitako mihitsy e. Tena variana, tena mba tsy mety kosa ny saina sy ny eritreritra e. Tena marina e. Fako! Tsy, bara ry Goty a, bara sy école ve dia hifanakaiky kosa. Hay moa ilay falefako anelanelany kay. Ah, Diso kay. Jerevinao, tsy ilay école anankiray fa misy école, miala tsiny izay tompon'ilay école, ohatran'ny toa héritage angamba ilay école. Ah. Dia eo ambodin'io, eo amin'ny eo akaiky, totovato eo amin'ny hidiny eo aminazy a, dia eo ambon'io bara. Ialako tsiny indrindra, Ka le miala tsiny amin'ny dadan'le tompona zaza bara. miandry le zaza hirava le mitsena. Tsy hety e. Asa za fa mikorokoro anah ry ty manao ny ataony ve dia mbola ho drodrohana indray ny ankizintsika zany dia tsy haiko hoe ampianarina an'inona ny ankizy ao amin'io fa miala tsiny, miala tsiny indrindra tompoko amin'izay tompona Tena bara. marina ka. Tena mba jereo akaiky fa tena tsy mety io fa miala tsiny an, tsy mpanabe dia tsy manaiky ny eritreritra e, tsy mety mihitsy. Nanahirana e. Eo an-tampona eo an-tampona bory. Antanimena Korondrano Alarobia Pilman Androhibe. Eto mandeha Antanimena Ankazomangandraharo Ambohimanarina. Aty Rahoaly Alarobia Tsarasaotra Soapoasandro. Aty Madama, miakara aty e! Tsy andeha ve Madama e? Tonga dia ity tokoa ny taxi-be mety amiko a! Tolotra B500 ahafahanao miantso hatramin'ny 15 minitra, miampy cadeau sms 25 amin'ny vidiny 500 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Shandahana et compagnie. Wouh! Sambatra letsy elah maharaka baolina. Afaka manaraka saison iray manontolo ny série ihany izay manana canal plus rehetra e. Aiza? Hein? Ary ty bouquet évasion no nalaiko e. Dia sady mahita série A maharaka Ligue 1 canal plus sport 2. Tsy à la revy ve letsy zany ny télé? Rafotsy lesy manaraka Novegasy foana isan'andro. 80 000 ariary ny abonnement Evasion miaraka amin'ny décodeur. Tolotra manan-kery any amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus rehetra. Les bouquets Canal Plus. Exprime ta puissance en buvant XXL, la boisson officielle de Viva Warrior. Les partenaires Injet, Domapub, Canal Plus, Baolai, J Audio, Croix-Rouge Madagascar, My Training Box. Le plus grand parcours d'obstacles au monde arrive à Madagascar. Maintenant, c'est votre tour. Dépassez vos limites et devenez le Warrior. Suivez Viva Warrior dès le 15 novembre 2020 sur Viva. Efa korana be sahady eny amin'ny chaîne amin'izao ankatoky ny fety izao. Hisy fanentanana sy lalao ahazoana fanomezana maro be. Manjifà solika na menaka na koa entana ao amin'ny shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau eo no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagasikara ny fandaharam-potoana amin'ny hetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Blédine est riche en fer, vitamines et nutriments essentiels pour que chaque jour soit une nouvelle aventure. Blédine, pour un bon départ. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Leo ako. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Tsy antso kely aloha satria nisy olona nanary, nandatsaka, aleo atao hoe tsy hoe nanary kosa izy, nisy olona nandatsaka karatra, nandatsaka permis de conduire i Rakotoarinivo Solomanana Andrianantenaina, tany amin'ny Leader Presse Andranomena tany tompoko no latsaka ireo zavatra ireo ka dia miantso anao ny tompon'andraikitra any amin'io toerana io mba mandalova any maka azy. Zay ihany. Zay koa ty a, tahaka zay koa ty Honora. Totao aloha dia avy eo miresaka. I amin'ny anaran'i Rakotomamonjy Tsiory Nirina, efa novakianay teto ity e, Rakotomamonjy Tsiory Nirina ô, ianao mipetraka any Manakambahiny Inona re mahatonga anao mipetraka any e? Ankaratra ao re, efa ela mipetraka fotsiny tato, averiko indray mandeha ny anaranao tompon'ity karapanao ity, Rakotomamonjy Tsiory Nirina, mipetraka any Manakambahiny ianao, alao ato amin'ny RDJ ny karapanotronao ry Andriamatoa, ianao izao 21 taona, alao ato ny karatrao. Hum. Fanazavan'ny namana mahay an'ilay izy, nisy fotoana hono izany rehefa amboarina an'ilay tetezana amin'ilay lalam-pirenentsika iny, dia asiana goudron manodidina an'ilay izy. Mba tsy ho mora Ohatra hoe potika 100 metatra sy ny sisa. le. Kanjo nony taty aoriana ohatran'ilay tetezana nirodana, ohatra, na simbasimba, Le goudron dia le lasa ihany. nikarapotototo. Dia lasa ohatran'izay. Fa nisy misy misy anankiray na roa ty any le mec tsisy tetezana zany eo ampovoany. Sa Ah, misy lalana 10 kilometatra eo eo eo. Izy io aloha dia izao ny fandehany. Misy any Maro voay aloha zany iny efa ela. Efa ela be iny. Misy zany fizarazaran'asa. Lasan-dry Jean Claude. Lasan-dry Jean Claude ny partie an'ny hatreto ka hatreto. Dia lasan-dry Serge le hetsika hatreto, dia ry lasan-dry Henri, dia tary dia. Dia indray asio société kosa ny anankiray OIP. Société OIP. Ka tsy fantatro ny tena marina amin'ilay izy hoe izay tena société natanjaka ve nahavita an'ilay izy amin'ilay tena ara-dalàna ny sasany ahoana? Indraindray tratra azon'ny société débile ve? Fa le izy kosa aloha zany letsy elah moa zany avy eo Morarano zany, zany eo ampovoany misy elah a. RN 44 rely ty a. Ohatran'ny hoe tsy balitany tsy ambinina sa lobby inona sa. Dia mandeha daholo ny resaka fa lazaiko anareo mahitsy a. Hoy ry zareo hoe ny mpanankarem-be eny Ambatondrazaka hono izany a, tsy tiany ho vita fa lasa tonga any daholo ireo mpaka vary, izany daholo ny fiteny. Toy izany koa ny resaka mandeha rehefa. Mandeha aiza ity ilay izy? Lalam-pirenena tany Diego. Za zao nandalo Maditsofana iny tsy mandeha eny ilay izy. Ka tsy hita izay tena marina. Lalamby indray hono zany maika zay koa. Mifamono amin'ny lalam-pirenena. Eo ary. Mifamono. Eny e. Tsika zany amin'io a, olona miresadresaka satria mpandeha amin'le lalana. Za moa zany vao nandeha omaly dia mba hoe mpandeha nefa zany tsy dia. Za aloha dia mpandeha amin'ny lalana Antsirabe e. Misy atao hoe Farilaka le lalana. Farian'Ilaka. Ah! Farilaka zany hoe misy poudre ohatran'ny farilaka mihitsy. Ka raha variana ianao ka tsy voahidy ny varavarankely na jilofo dobof. Any zany. Any zany tsy hita ianao, tsy hita. Ary raha fa mivoaka avy eo ianao, tsy hita. Elah io lasa ohatran'ny larissa zao na mivoaka ao. Ah, lazainay ireny. Varahana ny anay, sary varahana ny anay. Sary varahana. Sary varahana. Hitanao le farilaka? Satria misy ohatran'ny radier. Anamboarana le biso zany amle fanamboarana. Ka ny tena tsara, tsika zany mahita sy tsy mampania antsika resaka hoe transporteur, vary, collecteur sy ny sisa. Fa ho an'ny le mec zany, mandeha ny lalamby, mandeha ny RN 44, pourquoi pas? Hein? Satria ny olana amle Ambatondrazaka anie zany de zao e, touristiquement parlant, tour du lac e, farihy, ohatrany hoe zao le farihin'i Mangoro ao ambadiky Bembary zao, tsara, mila tsidihana, mila jerena, ary ohatran'le resaka atao hoe tourisme local moa tourisme local ihany resaka mampidi-bola fa hoe ny mba fitiavana hijery mihitsy e, hoe jerena hoe io, elah zany efa nahita ny farihin'i Mangoro, farihy Mbola tsy nahita. Mangoro, farihy lehibe. Aiza ho aiza Mangoro misy no an'io? anarany. Ao amin'ny rehefa Ambadiky nisy. Bembary. Mbola tsy hitako izany. Bezanao zanao tsy mahita an'izany. Mbola tsy hitako izany. Hitanao eto Bembary? Ahoana moa ny ahitany laza azy? Bembary sy laoka. Bembary sy laoka zany Ialahy ange mety nakalina e. Ary ialahy fa ninona gisa roany. De nahabotrabotra. Ye, henoy sa. Ye, Aiza aiza moa mahazo izany Bembary izany? Nahabotrabotra ny antegna ma le izy. Akaiky Moramanga. Henoy nareo tsara fa tena ambato. Nahabotrabotra ny antegna ma le izy. Any ma le beka, any. Ka raha tsy mihaino tsara nareo a, sao de heverinareo fa baraboaka. Raha tsy azonareo de amin'ny manaraka. Avoaka fiteny vakina karatra. Aiza ny tena marina. Tsara. Avy eo, izany hoe goty azafady, avy eo hoe zany de manomboka amizay ny le ny ino ty izy? Goudron. Aa, le rano hoe misy rano mamoaka amizay de lasa Ao amizay mangoron. ambadiky Bembary sahabo iray kilometatra latsaka eo no manomboka ny reniranon'i Mangoro. Inona moa ny ataon'i Ka Lany? farihy izy ao. Inona ny ataon'i Lany? Ah, nandeha nijery. Nandeha nijery. De rehefa aty amin'ny partie an'i Amboasary aty izy io an, Kely, fa ialahy efa naka sarin'amboa teo Andaingo. De lasa kely, fa nga mandeha mankany le izy lty? Mandeha mankany amin'iny Amboasary iny izy de Zay vao maka ary? Zay vao mianandrefandrefana any ananona any any. Zay vao tonga ary Mangoro ary amin'ilay tetezana ary. Le tetezana. kosa angamba zany. Tetezana vy Tetezana Mangoro kosa le Eh, double. fa Larissa efa nahita an'Ambohimanga kely. Double ka. Mbola tsy eo le izy. Mbola tsy eo le izy. Mbola manao radio le izy. Mbola lavidavitra. De Eh, rehefa avy eo. misy Oh, fanamboarana ok, efa ok. atao hatreo Amboasary. De rehefa eo Amboasary mandeha mankany a Vohidiala amizay, eo amizay ny mihosotra poudre sy lokomena. Eo fa ianao fa nihenahena. De efa ary ny olana amle mandeha amle izy le ty a, ohatran'ny efa ho tonga zany. Miany manomboka Ambohimena, ohatran'ny efa ho tonga zany lah. Fa tsy tonga mihitsy lah. Satria midadasika be le tany eo ary tsy de misy alaala be loatra fa tendrombohitra lavitra be ny tazana. De De tany mbola midadasika nefa mbola lavitra. izahay mpiray classe troisième un moa zany miaraka anaty fiara, Ny taonanay koa moa fa mandroso dia miteny izay hoe olona resy, itsika ve mbola anisan'ny hahita an'Amboasary Vodiala goudron fa ho hitanay aloha izany izao Moramanga Amboasary. Antenaina fa tsy ho ela izany vita io fanamboarana io satria eo amin'ny mbola vao manaparitaka bomba voanjo ry zareo izao dia hitsahana ilay izy. Ho anareo izay handeha any amin'ny RN 44 ka mitondra fiara, tandremo sao dia VCD ny pneu anareo any, VCD 7000 ariary fa tonga dia mitondrako pneu de secours roa na telo. Hum? Aiza? Ay, satria le rehefa le manamboatra an'le izy de aparitaka aloha le vato ohatran'ny totohondrin-jaza. De mandeha ny fiara. Sakolot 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 kotak sakolot sakotak janona vaky pneu. Ary le izy an, ny vato moa zany ataony ahoanako. Fa tsy mba tsy akaton'le rony kosa ange le lalana ange fa mahazo mandeha. De Ozy le olona nitaingina tôbila niaraka aminay, io misy vehivavy hoy izy miteny hoe mandeha 60, de mandeha 60 ve amin'io lalana ohatran'ny misy vato miparitaka io? Hay le izy ity hoe go. Go zany anjara lahy mandeha. Ah, anjara lahy mandeha. Go ka. Ny go anie le ty ohatran'ny 60 raha. Jereo lavilava hoe andeha mafimafy ve de le sôfera zany efa mahafantatra de meme a. De rehefa rehefa ataon'ireo hoe stop zany le am'le menamena. De adiny 7 ny fandehanana amin'iny aloha. Tsisy tena hoe fijerena paysage vanona aloha fa de hoe andeha ho any Ambato ny dia aleha zany. De ny fanamboarana bomba voanjo indray nisy fotoana zany a, naparitaka ny vato hanaovana an'le revêtement, tapaka teo contrat-na tsy aiza niafarany, de tavela. Fa mafy bomba voanjo an! Ka Zay mitovitovy nananana amizay manko ny nihinana aloha zava-misy fa zao raha eh, etsy Ambodivona raha mahatsikaritra ianareo avy eto amin'ny Galanamaka ery amin'ny Total. Adiny firy? Fotoana fohy ihany fa lasa nitsahatra le asa nefa le asa ohatran'ny asa tsara. Zany hoe eo ampovoany eo ko Cotis amin'io ampovoambony eo an de Azoko an-tsaina ihany tsy naovako Cotis Ambato. Za vao omaly alina nandalo. Ho avy any De io zany an, misy Fa lalana mafy lesy mitsahatra. tôbila sasany any Cofilac e, Copima Misy e. fanamboarana manokana ny Hay fiarakodia Copima tsy mankany mankany moa zany. Ambatondrazaka amin'ny lafiny ara suspension, amortisseur, ny ressort. Misy zavatra amboarin zareo ao satria Sy lamboloky aloha tsy maintsy soloina foana isaky ny tonga e. Ny Mazda nitaingenany tany tamin'ny verina avy nanao an'izay le asa izay an, fa mirifatra. Fa Mafy, mafy matanjaka ilay lalana ry ty Mazda. Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe manaonao an'izao zany pneu an'izy efatra. Fa izy mandeha fotsiny. Andao atao le feony. Elah manao hoe takapok, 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 takapok. Alefaso. Takapok, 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 takapok. De Larissa manao ta. Takapok, takapok, takapok. Tsy haiko ny ta Larissa ohatra moto. Mazda. Fa tena rehefa mahita an'le minibus Mazda ty mafy ity le. Mafy ny Mazda ny ao ambaniny ao ka tsy fantatra hoe le zavatra amboarin'ny zalahy ve sa ahoana fa. Mivonto ny ilan'ny dohanao ankavanana raha manakaiky ny vitre ianao ka matory satria le tala zay ndrangary iny le kitamy tony eo ny lohany. De matory a, fa tonga de fa matory fa mipoaka ihany le lohany izy de henjana aloha Raha asehoko anareo ny lohako ato a de feno dokodoko anaky efatra satria. Koto moa zany anisan'le matory izy. Ah, ary boum! Misy Dong! Ah, misy eh. fangatahan'olona kely ato hoe Eh, mba mangataka mangataka ry zareo hono iny. eh, mba mangataka ho zareo EDC EDC. sa ECD eh. EDC angamba. EDC sy vacataire fa tena ECD, ECD zany. Ah, ECD fa tena angamba. mijaly be hono fa firy volana mbola tsy nandray karama misy 18 Aiza volana io? 12 Ao amin'ny 7 ministeran'inona zany? eo anivon'ny fampianarana teknika. Mijaly hono zareo fa mosary dia mba mangataka manao antso avo. Voarain'ny tompon'andraikitra zay. Voarain'ny tompon'andraikitra zany. Ingany io eny. Eh, Iza moa zany no entefany zany zo? Francis aloha zao no notonontonony tato fa Francis nefa efa lasa fa Ah, ny ministera entefany zany ministera fampianarana ambony sy Ohatrina Ah, le izy? tsy any eh. Fampianarana teknika. Ohatrina le izy? Tsy Tena fantatra fampianarana tsy niteny teknika izy. mihitsy. Misy kely aty manko raha ohatra hoe. Ah, tsy vitan'iny kely Ihany iny manana izy. bary a. Ah, karaha le lavaka le tarehy tsy tapon'le ray Ah, hetsy mihitsy. Ireo fangatahana sy faniriana ireo nge anisan'ny tena sahirana zany ministeran'ny fampianarana satria ao ny anisan'ny be olona indrindra, be mpiasam-panjakana indrindra ny ministeran'ny fampianarana. Be Sao dia be tokony hitodihana manokana mihitsy na zany ary satria ny olona anie miaina. Ny? Na hoe be olona na hoe be mpiasa ary ao amin'ny ministeran'ny fampianarana zany. Be dia be loatra le mpiasa ao. Adray, azafady, tsy Raha hoe loatra moa 18 zany. volana, Tsy maintsy 12, betsaka. 7 zany tena efa tena noana ny olona. Za zao zany zao Ah, misy eo noana ange. hoe mafana be ato am-poko aloha zany resaka Ambatondrazaka zao aloha satria hitantsika tamin'ny télé zany ny sarin'io le CEG io zay lycée nianaranay taloha tena na fitaovana na ny Ohatran'ny ahoana any moa zany. zany châssis souple be zany le ty? Ah. Misy an'izany châssis souple be zany, souple ve ny châssis? Ah, châssis? Hein, châssis. Ah, le izy, ah. Souple le izy, eh? Ah. Châssis, fa tsy rigide tsara ve ny châssis? Souple. Ah, le vy nanamboarana anazy misy hoe alliage, any e? Zay. Alliage. Ka tsy alliage français. Ny vy a, ny vy a. Henoy tsara. Averiko tsara ny fanazavana zany e. Ah, averiko ny fanazavana amizay azo le rangahy le tsy mihaino teo. Hitanao, andraso aloha ny teny Ny ialahy. patex dia lakôly ampandraiketana zavatra mihetsika. Ary ny araldita dia anaraiketana zavatra tsy mihetsika. Ny fanambarana zavatra mafy Amin'ny zavatra amin'ny malemy. zavatra mihetsika ny Malefaka, eh. tokony ampiasana azy tsy mety eo amin'izay ary. Nitady karazana vy, fiantsontsika azy tonga dia vy foana, ny mpanamboatra fiara mba ho sasihana fiarakodia misy fihetsehana. Ohatran'ny Ohatra, anona zany. ohatra ny tetezan'ny Kamoro zao. Tetezan'ny Kamoro Ohatra tsy azo hitanao le atao lalam-by rigide. le angalariny zareo any amin'ny faritra le lazainao teo le fa zana-paritra teo. Rehefa batain'olona anankiray iny a, dia Dia miforitra ihany. manoanao an'izao le vy. Nefa dony amin'iny ny filàna e. Ah, tapaka ihany ny filà. Dia vy alliage souple ny châssis-an'ny Mazda. Mba ahafahan'ilay châssis mihetsika ihany. Fa ny châssis rehetra amin'ny ankapobeny mihetsika ihany daholo ka. Mandeha amin'ny tsara anie ity tsika. Souple, hein? Misy sary anie androany e. Ah, eka e. Ah, hein. Hitan'ny zareo izy teo? Calme daholo ny mpijery a. Eh, ah, amaraparana fotoantsika amin'izao talata izao a. Ah, mbola tsy baolina mamarana ka. kitra. Any mbola tsy mamarana fa Anahoana ho farany baolina tena- kitra? Anahoana baolina kitra? Be dia be mihitsy Ah. manontany resaka Barea ato na hoe fandefasana an'ilay izy amin'ny TVM na hoe mombamomba Raikitra any Barea ve mba ny lalao vaovao aiza? hono. Ny lalao a dia any Abidjan a, dia efa lasalasa any daholo afa tsy ohatran'ny hoe anisy ohatran'ny hoe marary. Misy coronavirus nga? Ny fandehan'ilay izy dia izao hoe miombom-po foana isika mieritreritra an-dry lerony hanao an'ilay baolina hiatrika azy any an-kianja. Ny zavatra azontsika resahana dia izao, ho henontsika afaka ohatry hoe rahampitso na rafakampitso ohatra, satria za zao mbola tsy naheno talatan'ny volonondry nareo. Mba foana tantaraiko dia tsy nanontany ianao nao ny saucisse-nareo tany. Hitanareo tany zanako? Eny ary vazo. Raimpoza, Wow. iza izany zanako teneniny? Hoe nanao nandeha tany izy ka. Hoe nanahoana ny fihinanana saucisse teny, iza ny teny? Misy karazany roa moa le saucisse any io. Le Misy saucisse saucisse hena, saucisse ovy. dia misy saucisse ovy. Sisika ovy a, dia le saucisse tena hena. Sisikena. Dia araka ny Dia misy tianao any io. sisikila. Fa tsara le izy na sisika ovy na sisikena io tsara daholo. Indrindra fa Misy tsy milamina ny koba kely zao ny Koba mbola teny zao tena zany mbola ohatranao. ie satria vao mafana mihitsy nampiakarin'ny zareo teny amin'ilay I Larissa nga tany eo le izy? Eh, tany. Ny koba Dia tsy zany dia anisan'ny nitondranareo za mba hoe saro-pady ny takalon'akondro koba. vidy saucisse. Izany hoe tsy tokony miletra be dia be an'io koba io nefa mankarary Zay vavony e. mahatonga ny any mbola tsy laniko hatramin'izao. Ny olana aloha dia izay e, rehefa tonga eny ka mihinana potiny izany, sahirana mihitsy ny tena hijanona e. Za aloha izany e, rehefa tonga eny Talata eo an-tampon-tsena izany, sahirana mijanona satria vao tonga aloha ialahy tsy mandoa vola akory dia efa omeny aloha. Matin-kena maso amin'izay ialahy satria tsara ihany ilay izy. Tazan'lah nefa ny an'ilay vehivavy ery efa manentoento kokoa. Dia mody mividy 1000 ariary ato ialahy fa efa mitsinjo ny 3000 ery. Mandeha amin'ny dozina 500 izay ilay izy. Rehefa avy eo ialahy mahita ny menakely ery amin'ny Ravao. Ravao tsy mpanotra ny Antsapondranona eny fa ilay mivarotra menakely Talata. Dia mividy menakely indray ialahy. Ary ohatran'ahy rehefa mividy menakely tsy maintsy roa. Dia sosisy hinanana an'iny izany tsy maintsy Nga hohanina amin'ny sosisy iny? Heno ahy. Le fotsifotsy amin'iny koba iny no tena tsara. An? Le fotsifotsy. Aiza? Hita mihitsy ito hoe mpihinakinana an'ilay fonony. Fa rehefa hohanina miaraka, Ah, izy le hohanina miaraka, malefaka le tsirony le vitsy manko ny olona tia fotsy amin'ny koba. Fa le Ah, mainty be le amin'ny fonony indray raha tena mainty be, tadiavina. ah. Fa zao, eo indray le teknika mihinana le teneniko. Hohanina miaraka izy ireny aloha, iray izay. Faharoa, atao fonony amin'ny fomba fahandroana aloha izany le iny. Fa iny zavatra iny anefa rehefa hohaninao izany an, dia arakaraka goût, fa ianao tia an'ilay ampovoany ihany. Tsy tia an'ilay ampovoany mihitsy ity Larissa. Maintimainty ange ilay ampovoany e. Sarotra be Mamy izany. loatra ilay izy, Oe, sarotra be Mamy izany be ilay ka. ampovoany an. Mamy loatra. Mamy Eh, ka zay anie no mahatonga anazy. Io anie ohatran'ny hoe ity izany sotroin'olona toaka dia asianao kopazy. Ohatran'izany zany io koba io. Ary mahavariana le antsiny ry lerony le hanapahana an'le koba, efa nihinana vy daholo zany le olona satria antsy normal anie izy iny tamin'ny voalohany. Zany e. Fa le izy lty a, tena ohatry ny akikely ny. Lasa lava la ohatran'ny Ah, lame sao dia le rangitin'ny zareo kosa no mahatonga an'iny. Eny, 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 azonao an, azonao androany anie le niteneniko omaly e. Fa nitsoriny Larissa hoe le rangitiny no mahatonga an'iny. Fa le izy ohatran'ny Fa ianao fa tany lame de Majunga, scie. ny any miteny koa hoe rangitiny laolo. Ah, mbola tsy naina an'izany. Mbola tsy naina an'izany, eny izany mba mamorona. Efa ndeha. Eto any izy. Mahita antso fanaovana didy voatra izany aho reo nijery an-dralahy. Ohatra zao hoe, Nga ohatry ny reny ohatra zao Amboasary teneniko an'i Eleonora, amporisihako an'i Larissa zay mbola tsy nandeha tany, ry Rainibozy zay avy eny Itaosy sy avy eny Antsirabe. Efa tany Ambatondrazaka Misy atao hoe tapitsatroka ao Amboasary taloha, taloha. Ny tapitsatroka dia manakaiky kokoa ny pancake amerikana noho ny crêpe frantsay. Zay a! Satria kobam-bary ny anaovana tapitsatroka. Hainao tapitsatroka? Tapitsatroka, tampona satroka. Zany hoe crêpe le izy zany raha jerena tampoka e, crêpe. Fa raha tapahanao izy a de tapaka nefa ny crêpe aforiporitra. Noho izany pancake kokoa le izy fa saingy tsisy nahita pancake zany Amboasary fa tapitsatroka ny azy. De ao Amboasary sy Andaingo misy koba, koban-dravina fonosina, zany hoe koba telefaonina izy, tamin'ny mbola tsisy telefaonina, amin'ny ravin'akondro, ravin'akondro, ra- ravin-dongoza ve ny any Andaingo lty? An? Ravin-dongoza. An- Any an-tanàna izy ravin'akondro. Ay marina zany. Fa ravin-dongoza, ravin-dongoza. Ravin-dongoza. De reo zavatra reo a, rehefa eh Larissa ty maso, rehefa sokafanao le ravin-dongoza, de misy koba ao anatiny, ohatran'ireny le, hainao indray ny koba fonosina kosa aloha koba, hainao kosa Misy ireny koba. voanjo kely ao anatiny raha De ohatra ka. potserinao le izy a, savofo, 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 ohatran'ny hoe, Sapilofo, ohatran'ny ny lahy hoe, savosy, sakilofo savosy, ka. ny anahy Savosy. Sapilofo, sapilofo indray koba latsaka anaty lavadrano indray zany. Somary mihevitrevitra zay izy. Reo no sonia ara-tsakafo an'ireo toerana ireo tamin'ny fotoanan'ny fandehanan'ny lalamby. Rehefa tonga eo Amboasary, tsy nandalo Amboasary raha tsy mihinana tapitsatroka. Rehefa tonga eo Bembary, tsy mandalo Bembary raha tsy nihinana tilapia voaendy, satria ao ilay farihy mangoro ao ambadika ao. Eto eto anie ilay itantarako an'ilay teo hoe ny namana Njato izay nitondra anay tao Bembary. De nanao tourisme ihany koa izahay fa saingy hoe fijerena ny tanàna e! An! De rehefa tonga eo Andaingo indray ianao de mihinana an'le sapofo sapofo, le mofo koban-dravina. Inona ny tranga taty aoriana? Misy ao daholo le ataon'ny olona. Composé tsisy tsaramaso lena. Satria izay hono ny aingana sy ny sisa, eo am'izay aho miteny hoe ok. Le retsy fa aleo mba hiverina. Za manko zao zao nanao film kely mampalahelo zay hoe nandeha tapoka taorianan'ny taona maro ny lalamby. De nisy tovovavy kely nahafantatra fa ho avy ny lalamby eo Bembary indray io an. Amin'ny 10 sasany mandalo eo le lalamby. De nandeha nividy trondro izy, tilapia ohatry ny felatanana. De nanendy izy mipetraka tsy lavitry ny lalamby. De manendy izy, de manendy izy. Variana nanendy izy, tonga ny fiaran-dalamby. Izy mbola eo am-panendasana. Nandoatra an'ilay tilapia izy, misy efatra nendasina, misy dimy efa ao anatin'ilay sahafa vy. Nihazakazaka izy, ny lamasinina mijanona 100 metatra miala azy. Eo amin'ny 20 metatra niala ilay lalamby izy vao fingana. Nianjera miaraka amin'ilay trondro. Ilay trondro sarotra be ny handroaka an'ilay izy fa vao tafatsangana izy an, maneno ny sifflet. Rehefa hiainga ny lalamby an, ohatran'ny bobo gasy ny lolo sy ny tariny ilay izy. Tsoka sifflet ny chef de gare, miainga ny gara moa zany ilay ty de misy hoe arrêt de misy hoe gare. Ary rehefa arrêt izy de chef de inona ilay mitsoka? Tsisy, le bandy le. Le saina. Le bandy le ao anatin'le train ihany mitsoka hoe lasa ty. Zay izy vao mihazakazaka manenjika le train efa miainga. Izy ange tsy mandeha aiza fa ery amin'ny lohany fotsiny izy mitsoka eo. Mitsoka. De nianjera le trondro. Io moa zany mifanojona am'le le dihy nataonay zany io zany fa de zay. De mankalaza ny agenda zany ny feu d'artifice tour le mec. Ny feu d'artifice tour ao amin'ny Serre Serre eny Ambolokandrina amin'ny zoma 27 novambra. Serasera. Serre à serre. Tsera Akaikaiky any zany Larissa. Akaikaiky any zany. Any Ambolokandrina. Any amin'ny cité des professeurs. Any lalana Ankatso a, de mihoatra kelin'ny Ankatso, Ambohipo Ankatso. Any De Ambohipo mandalo kokoa. Bibilava mandeha ankavia. Fa izy De miankavanana izy mankaty Ankadradraka. Eh, atoro antsika ilay izy amin'ny fotoana anankiray Cité des professeurs fa izy de zoma 27, zoma moa izy zany ry Clarisse, zoma 27 novambra ao amin'ny serasera ny fahaefatra amin'ny feu d'artifice tour Anosy, Anosy ianareo. Amin'ny sabotsy izao ny Dokotera Andra Arson fantatsika amin'ny anarana hoe Amparahatoka dia haneho ny tsiambaratelo. Tsiambaratelo amin'ireto zavatra telo ireto amin'ny sabotsy izao ao amin'ny salle de conférence an'ny ministeran'ny Education nationale et de la formation professionnelle etsy Anosy izany. Ao amin'ny efitra malalaka ao izy ka ireto zavatra telo ireto no andoavanao 30 ariary. Voalohany, Mafonja be, sarobidy be ilay izy. Voalohany, ny tsiambaratelon'ny amparahatoka sy ny tsiambaratelon'ny vola izay tokony hiditra any aminao raha hainao tsara ny mifehy ny amparahatokao. Faharoa, ahoana ny fahombiazanao aorian'iny valan'aretina coronavirus iny? Ahoana ny hanarenanao ny fiainanao? Fahatelo, Ahoana ny handresenao an'ity paraky sy sigara sy fidorohana isan-karazany ity? Zava-dehibe izay tompoko, koa ny iray amin'ireo fotsiny no efa 1000 ariary, ka raha izy telo izany dia 30 ariary, izany hoe ny fidirana ange izany no lazaiko, ny vidim-pidirana 30 ariary, ary vonjivonjeo ny toerana satria voafetra ny toerana, tsy maintsy manao ianao arotava ary misy ao ny boky sy ny tahirin-kevitra amidy amin'io fotoana io, ka ireto no laharana finday antsoinao. 034 62 127 33, 034 62 127 33 na 032 58 598 03, 032 58 598 03. Amin'ny sabotsy izao ary an, amin'ny sabotsy izao, ao amin'ny efitra malalaky ny minisiteran'ny fampianarana, zavatra telo lehibe no atrehinao amin'ny velakevitra ataon'ny Dokotera Andry Raharison Amparahatoka. Amin'ny 9 ora maraina io an, amin'ny 9 ora maraina. Sahirana foana moa aho zany ankehitriny, ohatra hoe hiresaka sarimihetsika, hiresaka lalam-pirenena faha-44, hiresaka, ny olana tena ara-tserasera sy ara-pifandraisana ankehitriny an, dia ny adika amin'ny teny frantsay hoe tout le monde se regarde en chien de faïence, azavaiko tsara an, fiteny frantsay haiko zany, mifampijery tahaka ny alika omem-bary kely ny olona rehetra. Jerenareo zao ohatra raha ohatra tena raisina zany, nangina ange Donald Trump farany e, fa nangina mbola mikononkonon-javatra satria anisan'ny zavatra nampalahelo anazy zao dia tsy nahita ny fivoaran'ilay isa aho tamin'ilay nivoatra nivoatra nivoatra. Be dia be ny manontany momba ny hoe ahoana marina moa le système électoral amerikana, dia hoy aho hoe mahaliana ny miresaka azy, mahaliana ny manazava azy fa be dia be ihany koa ny olona mihaino serasera sy manao culture ny tenany miteny hoe ataoko inona moa zany. Any olana, any olona mipetraka. Ah, ah, tena sérieux zany teneko zany ka. Ah, ny tiako tenena manko hoe manampy an'ilay any satria le fanazavana an'izay avy aty amintsika sy avy any amin'ny mpitantana hafa mankeo amin'ilay olona le hoe mba fantaro re ohatry ny ahoana izany fifidianana any Colombie izany. Mampiana audience mihitsy no tia. Asa. Tsy haiko aloha fa. Any Colombie ty niverina anie Evo any Tsara foana mahafantatra an'ilay izy. Aiza moa i Evo Morales le ty? Izay nge nahatonga an'ilay fandaharana natao. Jereo lasa ny ny efina nge i Keo. Bolivie. Bolivie. Satria hoe ohatry ny ahoana moa izany ny fandrahoana mangahazo any atsimo dia ireo ah, inona Ay, ndra andro reko sonjo lesy zary fa avy izany? eo sonjo novidiako tany a. Inona ndra reko an'izany hozy izy izany le olona aty Antananarivo? Any aho Abidjan Côte d'Ivoire. Azavaiko. Hoe azavaiko kely. Vita ny fifidianana fandrotsahana nataon'ny besinimaro tany Amerika. Nivoaka ny isan'ny mpifidy lehibe handatsa-bato amin'ny 13 novambra. Ny fandatsaham-bato amin'ny 13 novambra dia formalisme, izany hoe endriny. Eny, izaho aloha izany tsy mpikambana amin'ny resaka lapan'ny ka tsy haiko izany, fa manazava tsotra aho. Handrotsaka ireo ara-kendrika, fa izay nefa lalàmpanorenana amerikana amin'ny 13 novambra. Ny zavatra mahavariana anazy tsy haiko aloha dia ity. Fantatra angaha ny isan'ireo ry Goty? Efa fantatra ilay izy ka, 270 fois 2 eo izany ny isany. 540. 540. 540. Ireo olona ireo izany dia miainga amin'ny Sonatrach Cotis izay andehanany tsy maninona fa mety hoe mivory amin'ny toerana iray izy angamba. Dia mandrotsaka formellement. Fa raha ny tena izy efa 290 zany Biden efa bidon jaune zany tonga dia efa hoe izy zany no nandresy. Donald Trump mbola midongy. Dongy kosa izy aloha e. Aza be taimbava nataon'lery. Mbola lasa izy manao golf dia mbola sy ny sisa. Mbola misaotra ny mpanao vaksiny izy. Dia za tena miteny Pfizer kosa rangahy. Lasa any amin'ny Pfizer ity maso zao tontolo zao. Amizao. Sérieux zany. Manala azy zahay. Dia rehefa avy eo an, vita iny safidy iny, dia eo ny tsy haiko satria tsy représentant ny grands électeurs. Fa ohatran'ny juré ve? Satria any Amerika hitanareo le juré, misesy manao juré zany hoe va mpitsara manangan-tanana amin'ny tsiambaratelo a. Hainareo fitsarana amerikana, rehefa hilaza meloka ny olona anankiray dia misy atao hoe juré eo, olona eo amin'ny 20 eo na ohatr'izany. Fidina any amin'ny fiarahamonina ireo. Tsy fidina amin'ny diplaoma, tsy fidina amin'ny fananana harena, tsy fidina amin'ny inona, amin'ny maha olombelona azy fotsiny. Fandaharana koa Ange tsy manina izany. De tsy de avy eo de ireo manangan-tanana. Hoe melohana ve ty voasary ty sa tsy melohana? Ny assesseur rehetra ve zany? Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taksibe. Sandahana.